Arovy ny tenanao an, dia arovy koa ny hafa. Ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus. Voalohany indrindra, manasà tanana matetika amin'ny savony sy ny rano. Faharoa, tapeno amin'ny lanton-tsandry ny vava sy ny orona raha mikohaka na mievona. Atao fahazarana ny tsy mandrora na mandrehoka eny amin'ny tany. Atao fahazarana ihany koa ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana na misy tranga mampiahiahy dia antsoy ny 910 na 910 amby. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Ae, Merabe e! Allo, eto no miteny e! Ento fohazy ny ankizy maraina misy nefa sady mofona be manahirana. Miarahaba, iza moa no ankizy ao zao? Hoe resadresaka. Ae, mamalia letsy alaisany e! Iza ianao? Fa ao ny dadabe dadabe anah lesy dadabe anah ty miresaka ty fa zaho e! Eto lesy de hozy ny ntaolo hoe tena kinolo e! Ny tanàna olo ny tena nefa tena tsôlôny fitena tsy nalasana bebe lesy anao lesy Toa fa lasa tsy mahalala izao fahoriana be izao. Za amin'io hoa mila maka pension dia tsy afaka makany iny fa aleo aloha hiangona any. Nefa efa jirinjinginy letsy ve no hitambatra hanome rora piso akory. Sady ny zao hoa mipetraka ato amin'ny kely a. Dia tena olana amin'ity efa ato an-trano lesy ampanaoviny an'ity ty kilaotim-bavy ty tena raharaha be na miteny ny sepotra eto avela izy lamba matevina be asa koa na efa taton-jaza lany andro no zairin razery angamba razery ireo fozanary kely Dia izy irery koa ny ao nefa dia tsy manaiky miresaka amiko. Fa ny tena olana letsy ty tereny zareo. Tsy mahazo mivoaka, tsy mahazo mivoaka. Marina mafy letsy efa mandeha mangalatra fotsiny ny mivoaka. Fa zao efa roa andro ngamba ny tsy avelan'ny Narikely mivoaka. Holy ty na mandefa rivotra ary sahirana miafinafina fa tsy mahazo mivoaka miandry an'ireo miantsena aho zao vao mba hijokojoko hivoaka ato efa ho ato ary ty zay tsy mivoaka ngamba izy ato efa ray kilao sasany zay aloha fahiny lasa anaty kely fa hamonjy cabinet hivoaka Eh eh, veloma daholo lasa eh. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Rivotra! Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Tsy miova fandaharana. Rivotra tsy miala aminao zany! Ohatran'ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany an! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra, vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dupont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi-be. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. Tsisy zavatra fantatro mihitsy dia izay ilay dadabe teo aloha. Io aloha dia ohatran'ny nanombokoboka be tao anaty sofiko tao fa dia. Mijanona ihany hono aloha ny pension-ny. Miarahaba antsika rehetra amin'izao andro talata izao ary. Hay hay hafahafa be misy an'ity. Miarahaba antsika rehetra tompoko, Baronne. Miarahaba anao Eto rehetra. amin'ny fandaharana rivotra ary dia talata maraina indray isika izao manomboka ny Talata fandaharana goropaka. ary dia mivantana amin'ny takelaka Facebook ny RDJ 96.6 FM isika amin'ity anio ity. RDJ 96.6 FM no jerinareo amin'ny Facebook ilay soratra mangamanga iny ao dia mivantana ao isika ao ihany koa ny mivantana amin'ny YouTube. 96.6 FM RDJ dia afaka mijery mivantana nareo, afaka manao fanehoan-kevitra ihany koa mandritra ny fidirana mivantana izao. Ho antsika any an-trano any dia mandeha amin'ny radio fréquence 96.6 FM, mandeha amin'ny Io ny dadabe an'io ka ianao kosa ve moa. Dia ny canal ihany koa 349 339 339 mivantana daholo izany rehetrarehetra izany ary dia Eh. Zay mbola niandry hoe misy Sini. Ary dia ny orange sy ny alu sy ny galana no manona ny fandaharana amin'ity anio ity. Ohatray, ino ty SMS ino zany sini zany hono? Ay, sini, sini sy de tangente angamba an'iny. Orange Salama daholo e. Godara ihany. Orange galana alu. Orange sy galana no manampy ny fandaharana amin'ity mivantana ity arabaina manokana itsika nahatratra ny faha 17 taonan'ny RDJ izay ialako tsiny eto manokana ny momba ahy satria dia araka ny Fa miova ny alatsiny, fantatsika moa moa misy moa ny tsy mahafantatra ihany koa hoe mba nankaiza ilay olona iray no tsy mba heno mihitsy na sary na feo tsy tsy hita mihitsy satria dia tamin'ny alahady teo no nanatontosa ny fandevenana ny maty ny akama sy ny fianakaviana rehetra izay hanararaotana fisaorana be dia be ho an'ireo izay nidodododo tonga nampionona ny fianakaviana Andrianaivoson teny Tsimbazaza sy nanatitra ny razana tany avaratra Antananarivo eo akaikikaikin'ny Andriampamaky eo no misy ny toerana nanadinana azy. Omaly kosa dia nandeha nisasa satria manaraka ihany ny fomba malagasy tanteraka. Tsy hita izay maharatsy azy. Tsy hita izay maharatsy azy satria izay ny fomba any ary dia nangatsiaka fatratra ery ilay misasa. Izay moa dia nanotrona Fa ilay tompom-pahoriana, izany hoe ny zanaky ny maty izay namanay akaiky indrindra dia ampandroana ny ny adala. Dia ny ny olona teo an-tanàna moa izany izay olona mifanosona amin'ny ireto fianakaviana ireto dia efa nandrehitra afo, nitondra vilany maventy be, hafanaina ny rano dia ampandroana ilay olona izay zanaky ny maty, solontena ny fianakaviana moa izany izy tany fa tsy tany daholo fianakaviana be dia be fa ny mandro e, mandro dia mbola asehoko anareo moa sarin'ny adala mandro a, fa tena mandro, dia ny fiarakodia izay nitondra ny razana ihany koa moa tamin'izany no entina tany omaly dia Nosasana ihany koa ny fiarakodia sy ny lamba izay tokony hosasana. Izany fomba izany dia fomba malagasy, fomba ny tany. Tsy fantatra hoe aiza avy manao ny fomba hoe misasa aoriana. Ny faritra eto Madagasikara manao daholo. Manao ka. Manao an'io fomba io fa le izy fotsiny taty aoriana izay noho ny fivavahana kristiana sy ny sisa dia ohatran'ny adinodino fa eo ihany koa ny fahasaroana ara-piainana dia najanona daholo mihitsy ireny karazana fomba Satria ny ireny. misasa moa izany dia makeny amin'ny rano ma Rano mandeha, ny antony mantsy ah, mahatonga ilay hoe ny rano mandeha anaovana an'ilay fisasana Mhm. satria mba ho lasan'iny daholo zany le ratsy rehetrarehetra iny zany Zay de mihitsy. zay no tena anton'ilay fisasana fa eo koa fiarahana mba te hiaraka ihany koa hoe avy nisy fahoriana de mba mivoaka kely miaraka miresadresaka eo ihany koa ny fotoana andaminana ny fiainana hoe inona daholo ny zary tokony atao rehetra ny fananana le an'ity ve ahoana ny Ahoana? andaminana azy Na le Misy- mpihavana tsy misy le lova mifandray koa ireny manko hoe koa. zarizaraina ao anatin'ireny fisasana ireny Eh. hoe Ilay akanjony ity ah, tiako be mihitsy efa ela be tsy ritiko fa aleo ty mba ho anah amizay. Nisy zavatra mahatsikaiky satria nisasa izahay a, tsy tadidiko ny iray Nisasa taona. izahay. Satria moa eo no ray ela be tany Eh. Tuléar tsy nisasa mihitsy, tsy nisasa mihitsy. Dia mahamana loatra izy tamin'io fotoana io. Focus zany Mbola misy- fisasana. Mba nisasa indray mandeha tany Mangily ry havana fa le rano tompoko dia ny rano ny antsasany sira ny antsasany rano tsotra ary io savony io hafahafa ny fiasany rehefa amin'ireny eh, ataovy ny anao e! Tsy tena mandroatra. Tsy mandroatra Mila hafahafa. misasa isa-maraina. Amin'ity ihany lesy Ramandry fa le réseau, réseau an'le sary sy feo mankatso ho andramantsika ihany rehefa avy eo. Rehefa miresadresaka manazava kokoa momba an'izay fisasana izay. Iza le Rabarona moa le niresaka teo le amin'le hoe noho ny antony ara-pivavahana sy ny sisa. Zany hoe eo fahaizana miara-monina tsara mihitsy ilay izy satria raha ohatra mahafantatra kokoa Rainibozy moa tsy ao e. Hoe Tsy ao izy ka. ny fanazavana Tsy an'izany ao, tsisy an'izany ao. Io manko symbolisme tokoa ilay izy a, nefa tena misy Aty zany antony maninona tsy mba mamoaka feo? misy antony araha-angatra mihitsy koa ary Nanila ny nanila. Hainareo fa rehefa Jerena angamba avy nareo. mandeha miandriandry faty any indrindra misy ankizy kely ao an-trano dia mandoro taratasy eo an-tokonana hanala an'ilay karazana électricité statique satria ny angatra no mamoaka an'iny. Angatra mamoaka électricité statique angamba. Dia eo amin'ilay fisasana misy fanazavana ara-pomba, misy fanazavana ara-pidiovana, dia misy fanazavana ara-tsaina, symbolique. Ampiana fanazavana. Inona ity re ohatran'ny inona ity ireny ballon ohatran'ny mandehandeha eny ambony latabatra ireny? Ny anniversaire reny? Ah, any reny. Anniversaire reny. Anniversaire reny zany. Ay mbola anniversaire. Ah. Dia midikiditra tsikelikely ihany fa anandrana hiantso messenger ny raha mahandry raha tsaratsara ny réseau fa ankoatran'izay ny fanontaniana tsotra ihany koa avy aty amin'ny olona aty ambanivohitra. Ei, tsy tiako ilay ambanivohitra izay avy aty anaty ala. Ah, ala. Tala tamaty ala. Tama ala tala. Ah, inona ity ilay dia an'i Jerosalema tena Zany hoe eh hitako sy henoko foana ilay izy aloha fa mbola iaromika izy mitaidy misy hoe dia Jerosalema tsy hoe Japan Banks taloha ihany ve iny? Le dihy fataon'ny 40 taona miakatra rehefa any amin'ny mariazy tsy maintsy mitangorona eo dia ny mitarika. De de zay. Zay ny fidirana voalohany fa hiditra impito ao amin'ity Indroa ihany tena miditra fa tsisy fa voalohany impito zany. Fa fa ohatrinona le ty ah? Lafo be io ko. Impito impito. Ah inona moa le Indroa ihany tena. Dia aza korontanina aloha fa manjary adinoko le lohahevitra. Ah, adinoko le lohahevitra. Ah, Indiana Jones, Indiana Jones avy aty Ampatsakana, nareo. Henoko. Eh, mankasitraka indrindra eh, fidiran'i Goty voalohany. Eh, rehefa miditra faharoa sady farany izy. Faharoa sady farany mihitsy ve? Ka zay moa le teneniko hoe symbolique be zany ny karazana fomba ireny. Mbola misy manao ireny amin'izao fotoana izao. Hoe tena hoe tsy maintsy atao le izy, mety azo atao le izy fa arakaraka ny safidin'ny tsirairay ao anatin'ilay izy hoe inona le le zavatra tena antony nanaovana le izy, inona tena mahatonga nanaovana le izy. Fa samy manana safidy fotsiny hoe mahatsikaiky. Ya, ny zavatra nahatsikaiky teo zany a, ny fomba malagasy hono izany, tena dia zanaka fa tsy ray aman-dreny akory tamin'izany, dia misy fitafiana anankiray ny maty alefa any amin'iny rano iny, fa tsy lavitra akory, tsy lavitra akory fa. Dia misy bandy mandray tsy anany mihitsy. Tsy lavitra ny fila izy. Misy bandy tsy ma- misy misy fianakaviana manasa lamba tanàna eo. Iza maka iny? Tsy lavitra akory. Misy hoe eritreritra ratsy ange ao anatin'ilay izy fa misy bandy mandray ery ambanimbany ery dia ny ety ambony mifampijery fotsiny. Mifampijery. Ahoana ary ity lasan'ny zareo ireo tsy anie ilay izy. Ka eo anisan'ny ataontsika hoe azo resahana ihany ilay hoe ny akanjon'ny maty dia zaraina, anaovan'ny zanany, anaovan'ny rahalahiny, anaovan'ny anabaviny sy zafikeliny raha ohatra koa fa misy lehibe fa tsy misy olana fa izy io manko misy ohatran'ny hafahafa zany le izy satria hitanareo ireny le mpivarotra serviette fripy ireny, za moa dia efa fantatrareo fa mpanany ihany eny an-dalana ary ataoko mihitsy le izy mba iarahako miaina tsara amin'ny olona ireo fa mitondra an'le serviette kely ireny izy, misy ady kely dia kely dia kely izy dia 500, misy somary lehibebe 1000, dia lehibebe noho iny 1500 dia 2000, 2500. Dia ilay anankiray izay a, ary izy efa fantany a, hoe tia ny fana- fama- famafana tomobile, fantany le qualité. De nony efa niady varotra teo ary le bandy ao amin'ny lavage a, zay fanamainana fiara zany iny no tena mety tsara le amainina faran'le fihazana de Amainina? Amainina ein. De niady varotra eo niady varotra eo de nen'le bandy zany a, 1000 ariary ihany ny 1000 ariary fa nen'le ramatoa 2000. Niafaran'le dala mba androany an'le ramatoa hiala teo a, Dia mody niteny moramora izy hoe, serviette famafana razana avy any an-dafy io mbola atao lafo be ihany. Tena ramatoa ohatran'ny niratra be mihitsy vao masony hoe alilika e! Sady ohatran'ny nataony an'izao amin'ny tanany izany ilay izy hoe, ahoana tsara? Ahoana hoy sisy teo? Famafana razana avy any an-dafy ireny hono an! Fa le ramatoa po toy izay! Aiza Rainibozy le po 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 izay a! Niala teo le ramatoa lasa nandeha izy tsy fantatro izay nataony tany na mbola nanohy nivarotra na tsia. Fa andrasana aloha ianao raha tsy mifitra amin'ny zoro. Mitsotra amin'ny zoro izy satria izay aloha hoe zoro firarazana Tsy haiko aloha le izy na mifitra amin'ny zoro izy na tsy mifitra fa vao nahaino an'izay le ramatoa hoe fama- Misy olona miresaka aminy. fanadiovana razana avy any ivelany hono izany le serviette le le amidimidy ireny a, tonga de koditra izy ary manaraka izany a, indreto eto ireto fripy marobe izay amidy eto Antananarivo sy ny toerana rehetra eto Madagasikara, anisan'ny Toerana fa ahitako. Ny Fianarantsoa dia anisan'ny manana fripy be dia be ary tsara. Fripy. I Ampanavao dia manana tsena lehibe anankiray. Tsara ny atsasak'ireo dia tsy daholo fa ahitana entana tsara. Ary izy a tsara noho ny aty Andravoahangy sy aty Mahamasina. Tsara hoa satria Ihosy Ah. anisan'ny nahazahoako an'ilay akanjoko milay be ao Ihosy. Zany Hatramin'izao tsy mbola mamenatra le izy. référence. Ah. Fa ny Ihosy Salama nahazahoako ny Ihosy tompoko. telefoniko. Efa miarahaba antsika rehetra zao vao tonga fa miala tsiny. Ny sac de No miankina couchage. miankina amiko. Ny sac de couchage tsara Tsara milay tarehy. be zay vidiana amin'ny vidiny ray alina, 1500 alina dia tsara tarehy. Mora kosa Fa zany. ny fanontaniana any anatin'ny sain'ny tsirairay any dia hoe an'olona efa maty izy ity a, maty tato anaty ity lambo ity a, maty accidenté tamin'ity le olona. Zany zavatra zany dia mipetraka ao anaty sain'ny olona. Ka Tsy hita Ilay lahy lamba. le mbola mividy slip etsy Anosy etsy, etsy etsy Isotry. Slip soutien vidiana, slip-mbehivavy aloha le izy. Tsipotsimponin'le vehivavy eo anatin'ny fripy eo. Nefa le olona io an, matin'ny sida le olona tokony. Ka zany zavatra Ohatra zany zany anisan'ny e, hein, mifamahofaho be ao anatin'ny sain'ny olona Le hoe ity fitafiana ity dia mety an'olona maty. Maty ange izy hoe maty e. Zany hoe le ny zavatra misy aloha zany any an-dafy tsy fantatro marina ny tena fandehany, zay mahalala aoka hanazava ahoana ny mahakasika ny fripy ery a, zay alefa mankaty Madagasikara. Ohatra, tokoa ve sanatria mitovy an'le aty amintsika hoe maty ara ny ray aman-dreny anankiray, na maty ny olona anankiray dia ny fitafiana io dia tsisy tazomin'ny fianakaviana mihitsy fa alefany Ah. daholo. Ah, tsy de zay loatra le Eny izy a. tompoko, hazavao ary tompoko, Fa azafady. misy vao nandeha mihitsy zay fandaharana zay tena tsy tsy vao telo andro efatra andro zay raha nisy Zay, de nisy zay. tao anatina televiziona tsy tadidiko le anarana iny. Eh. Le izy rehefa misy ny fotoana tsy ilana intsony an'le akanjo, amin'ny ankabeazany de zay daholo. Be dia be ny olona any andafy any manao akanjo anankiray de rehefa leoleo an'le izy de alefany any amin'ny lamba tota. Zay. Misy Ny- toerana ny- ve ny sasany- tompoko misy toerana fanaterana misy toerana an'ilay izy? fanaterana an'ilay izy. Misy toerana, misy olona koa maka an'ilay izy e. Tonga de atsipinao any amin'ny fanariana fako any ilay izy a, de tonga de efa misy mamindra an'ilay izy hoe tony makato tony a, ty makary. Fa misy ihany koa nefany any karazan'olona tsy lavitra ary tsy vazaha fa gasy zay tsy mipetraka raha tsy any lavitra be any fa atsy à la Réunion atsy. Le gasy de rehefa nivantana tao aminy dia indreto misy akanjo be dia be hozy izy reto anaty armoire reto mbola tsy nanaovako ireto na indray mandeha aza. Ary ny ramoseko reto koa mbola tsy nanaovany koa na indray mandeha aza. Fa mora izy itony nividianana azy tamin'ny solde dia vidianay sady tsara tiako izy itony a. Fa ny ngeza dia tsy dia mipetraka efa ho 2 taona zao ty dia tony raha ohatra ka hoentinao any mbola misy étiquette daholo izy alefa alefa any alefa be dia be nefa ny vazaha manao an'izay any an-dafy any any amin'ny France fotsiny io a. La Réunion zay teniko anareo zay noho izany a raha amin'iny Allemagne e, i Suède e, Danemark e, Indrindra rehetra iny. Suisse e, Italie États-Unis e, e. Suisse dia e. feno zany ireny zavatra ireny ka aza dia mieritreritra loatra an'ilay hoe maty ilay izy a, maty ilay olona tompony. Tsy voatery. Dia re- tsy voatery ho Tsy zany voatery ka. ka. Na ny ankabeazany tsy zany mihitsy zany e. Fa Satria zavatra nge arin'ny olona aza mihitsy. adino fa friperie-ntsika koa ilay alefa any ambanivohitra ireny indraindray. Satria rehefa tonga ilay efa tsy anaovana intsony itony, alefa ao indray any ambanivohitra any fa zavatra tsy anaovantsika Omena itony. ilay olona sahirana Zavatra ireny. ohatran'izany zany, Zay ilay aloha mety zany zavatra an. mitranga amin-dry zareo ihany koa. Ampanetren-tena no hitantarako etoana fa dia ny anay dia angonina dia alefa any amin'ny havana, havanay a, dia misy ihany koa nefany a, rehefa tena hoe tsisy havana mitady an'ilay izy intsony reto sy reto sy reto sy reto a, dia omena izay olona miditra ao an-trano dia ity mba ho eto any dia omeo izay olona tianareo omena azy any. Ary io tonga dia Azo atao angonina izany. anaty gony mihitsy io, hoe reto akanjo fanaovana fanentanana reto Fa ny alefa ao t-shirt indray kosa dia tsy alefako mihitsy fa ao amiko ao daholo fa any indray andro any tsy maintsy anaovako exposition ireny zavatra ireny eo. Ary dia ho asehonareo ohatra ohatry ny ahoana ny akanjon'ny Galana tamin'izany fotoana izany, Ohatra. ny fanaovan'ny pompiste, ohatra ohatry ny ahoana ny akanjon'ny Orange tamin'izany fotoana izany, ohatra ohatry ny ahoana ny eh, alu tsisy. Manao ahoana ny fitaratry alu tamin'izany fotoana Tamin'izany. izany? Ary Tsy afaka afaka atao azy ilay izy. Ampidinina ity ka ampidinina ka tsisy tony. Satria Le atao an'io alaina. Tsy inona ny avian'ny resaka fa mahakasika an'le hoe ny lamban'ny maty a sy ny fitaovana Fa fa ny mahagaga anie dia zao e, rehefa lamba dia ohatran'ny manamanahirana zany mieritreritra fa rehefa fiarakodia ohatran'ny tsy maninona mihitsy. Ah, misy mihitsy ka. Satria tena anaovana fanadihadiana hafa mitokana mihitsy a, rehefa hividy fiara, ny ankabeazantsika moa zany aloha dia occasion daholo e, hoe iza ny tompon'ity teo aloha, nanahoana ny an- inona ny antony hivarotan'ilay Tokony. tompony an'ity, atao fanadihadiana mihitsy zany. Ary ilay izy raha ohatra any amin'ilay efa quatrième main any ilay izy na ohatr'izany. Fantatra foana matetika ka, ary misy mitantara foana hoe le tompon'ity tomobile ity a, accidenté taria nanana taria maty. Fantatra zany. Fa tsy tamin'ity tomobile ity izy no accidenté, zay manko le tsy tamin'ity tomobile ity izy no accidenté fa le taxi brousse. Efa niratra ny voamasonao Efa rehefa niratra manao zay. kely voamaso. Oy, Maty tamin'ity hono. Tsy maty ka. Fa le tomobile tsy mbola accidenté zany. Fa azonao fantarina ihany koa ny tantaran'ilay tomobile teo aloha teo. Fa ny akanjo moa Misy sy ny zavatra miozongozona akanjo zay sy le izy. moa tsy afaka fantarina hoe ity slip ity moa zany zao avy aiza daholo efa Ah, izy daholo efa lalovan'ity tsy zany zao fantatra pointure iny ka. firy nanaovan'ity. Fa Izany zao rehefa tsy manome fantatra. dia tokony Le slip. le slip Slip. slip ka. Ay ve? Eh. Fa rehefa manome tokony manome am-pitiavana koa fa Fa tsy hoe sy- efa zany efa anaovan'le zavatra olona hafa ilay izy dia mbola hoe anah iny a, zay taty Efa aminah somary mihitsy efa iny. taraiky ihany moa zany aloha fa niditra ao anatin'izay lohahevitra izay fa tsy maninona fa Tsy maninona tsotra ve le izy e? Fa ny lohahevitra nomakomanina horesahana ankoatra ny resaka voankazo izay efa niteniteniko teto tamin'ny omaly tamin'ny laisany dia izay teo zany hoe voankazo no ndeha horesadresahana. Mbola tsy izao dia izao angamba no resahantsika an'ilay voankazo a, fa ireto antsoina hoe teny vaovao ny karazan-javatra efa nisy teo aloha, fripy ihany zany e, zavatra efa nisy teo aloha fa zao le izy miodina, miverina ary zao vao manadihady daholo ny tsirairay avy a, miseho ho expert am'le izy ary manao fandalinana manokana momba an'ilay teny anankiray mba hahafantarana ny tena endrika sy hevin'le izy, mova tsy ireny resaka fripy ireny resahantsika teo ireny ihany va izany? Satria ny fripy ange zavatra efa nisy teo aloha e, dia miditra ao at- ao amin'ilay Fa- antsoina hoe deuxième vie an'le izy ohatra na aim-baovao ao Fa ny am-baovao le anarany izy. taloha lamba tota. Ahe. Lamba tota no anarany taloha ary misy mivarotra, misy maka Lamba tsy any tota ny an-tanàna. Lamba tota hoe lamba tota ma mividy lamba tota dia mandehandeha any le olona iny a. Dia Tadidinareo va ny vidin-jareo. fividianana fripy taloha tery Iavoloha tery? Iza no mahatadidy an'izany zao? Tsy tadidy. Misy Tsy mahatadidy. misy angara be Misy zay angara eo ngeda be eo amin'ny eo. lalana lava be fisakanan'ny polisy eo io, fisakanan'ny gendarme eo izy, dia misy angara zay eo amin'ny ilany eo. Ao ny fividianana fripy, balina fripy. Fa tao alohan'izay aloha mbola tsy fripy ny tao fa mbola lamba metatra. Asa na tadidinareo zay fa miridiridy makany Tena daholo ny tsy olona. tadidiko. Ny tena zao dia mba efa tany Eh. fa zany hoe tsy tsy atao fa olona re zany olona re zany makao zany de rehefa avy eo lasa nivadika fripy le izy de amina balle na fripy rehefa nalaza be le fripy tao amina balle tao a, tsy kabôsy le izy fa nisy nivarotra balle fripy tetsy sy teroa amizay de lasa maty le tao Iavoloha teo ary dia ny zavatra taloha miverimberina indrindra eo amin'ny teny vaovao zay eritreretintsika fa teny vao le izy tsy teny vao le izy fa teny efa nisy teny efa nisy teo aloha fa izao vao mipoitra indray mahazo ny aim-baovao ny teny io. Tsy misy mampiasa loatra loatra intsony zany. Maromaro izy ireny a, Eh. de anisany afaka hitanisa an'izany isika etoana, andao samy hitanisa daholo a, de omentsika tsirairay hoe inona ny tena endrik'ity zavatra ity. Voalohany amin'ireny, coronavirus. Ny coronavirus de tsy teny vaovao, Tsy terme teknika vaovao fa terme teknika efa nisy efa ela nilazana ny virus miendrika couronne ary dia ity coronavirus amin'izao ity no antsoina hoe coronavirus niendrika tamin'ny taona 2019 covid 19 coronavirus disease ny izay ny fanalavan'ny covid zany hoe endrika virus amina couronne couronne izy io niseho tamin'ny faraparan'ny taona 2019 coronavirus Ohatra izany. Confinement, manomboka amin'ny con con daholo izy rehetra. Confinement. Dia misy koa ny Fant- connard. Fantatsika fantatsika ny confinement. Ny confinement dia fihibohana. Izany hoe mihiboka mijanona ao an-trano. Tena eo amin'ilay définition na ny famaritana azy amin'izay no olana. Satria samy manana ny endrika ilazana sy ieritreretana azy isika amin'ilay hoe confinement. Inona ilay hoe confinement total? Inona ny confinement partiel? Inona ny confinement? Inona ny Galana, confinement? galana, galana ka. Confinement galana. Inona zany tena endrika dikan'ity hoe confinement ity? Satria raha ny tokony ho izy ny confinement dia ny toerana no confinena fa tsy olona. Tsy olona. Ny toerana no confinena zany hoe ity toerana ity rehefa atao en confinement dia. tsy azo ivoahana, Tsy azo idirana. idirana. Ary ny olona izay ao anatiny ao dia mifamezivezy ao miaraka amin'ny fepetra maro isan-karazany an. Dia ny olona indray kosa rehefa ahiboka ao anaty trano, mise en quarantaine. Tsy mahazo mivoaboaka ao indray ny dikan'iny. Fa rehefa hoe olona anankiray tsy zany hoe ampidirina ao anaty confiné trano dia izy. confiné. Tsy confiné ilay izy rehefa Lava mijanona be ao ny anaty trano fa volon-drazoky zany. fa en quarantaine izy. Fa volon'iza zao no ohatrohatran'izao zao tsy Tsy volon'i fantatra intsony fa Ah, Edo ohatra zao. Ny Edo zao ataoko ohatran'ny any papa ny anah. Edo mihitsy vao ela. En quarantaine izy, io zo en quarantaine. Fakafakao fa na na izany en quarantaine izany anie Tsara ka zany teny couple-nareo zany. tsy vaovao e. Dia rehefa ela anie ny en Efa ela quarantaine. be ka. Fa le izy, 40 andraso. andro no Andraso. quarantaine. Biby no ohatran'ny natao quarantaine ahoana teto Ah, amintsika. Tamin'ny andron'ny peste no nanaovana ny quarantaine tany amin'izany fotoana izany. Nahiboka tao anatina fa nisy moa izany fihibohana foana na quarantaine na confinement. Confinement. Ohatran'ny tsy dia hita hoe inona ny ilazana ny mise en quarantaine amin'ny teny Fa ny malagasy. quarantaine dia efa terme teknika nampiasain'ny vazaha efa ela Efa dia ela ela. ka. Ahiboka 40 andro ao anatin'ny sambo ao ianareo tsy mahazo mivoaka tao mihitsy Zay le ratsy zay. satria mandritry ny 40 andro Tsy mahazo sy misasa 40 zany. alina i Jesoa no nanao méditation. Ary avany mihitsy hoe nakary zareo an'izy io io ah. Ka zany ka zay le tena Zany quarantaine e. mihitsy aloha zany. Zany mihitsy Azo miala amin'ny Zany tompo hoe zany. ny tompo zany nihiboka. Nihiboka ao, nihiboka Efa nihiboka izy zany. Nihiboka tany an'efitra. Efitra anie ilay izy. Efitra no Efitra. nihibohan'ny tompo. Ary rehefa atao an'io 40 andro io dia hita ny fivoaran'ilay aretina peste tamin'izany fotoana izany, sady vonoina ihany ny voalavo, mamono parasy moa iny, no sady jerena ihany hoe iza ny olona maty ao. Rehefa misy maty ry zareo amin'ny quarantaine io, ao a! Tsisy manala an'io fa ao a! Raha ohatra ka misy ny velona dia ao a, raha misy ny fitsaboana dia ao ny tsaboina. Mazava ho azy ny olona Raha maty rehetra ve moa tsy ny maty olona ao daholo. tsy esorina tao kosa? Tena nisy nisy olona maty ange tao anatin'ilay sambo teny amin'ny ranomasin'i Marseille fa atsipin-dralany anaty ranomasina e. Na atsipiny anaty ranomasina any ilay izy, olona anankiray aloha no natsipiny fa tsy hoe izy rehetra rehetra e. Fa ny ambiny izany aloha dia efa notahirizina tao fa ireny olona ireny namindra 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 ary ny ankabeazan'ny olona maty doran'ny olona satria tena mamindra faran'izay loza tany mihitsy ny Ny peste. peste. Indrindra fa ilay antsoina hoe bubonique na ny peste atody Peste. ino moa? Ino moa ny Pulmonaire. Test pulmonaire. Pulmonaire, azafady. Pulmonaire iny. Le pulmonaire no tena mifindra satria iny mandeha amin'ny alalan'ny rivotra iny. De iny tena tonga de mamela aty amin'ny avokavoka aty. Efa nisy ny en quarantaine tamin'izany. Tokony omentsika, omena indray mandeha ny dikan'io en quarantaine io amin'izao fotoana izao sy ny hoe confinement. Misy zavatra misy zavatra hafa be dia be a. Na ny Na ny fanazavanteny na ny fahazoana ny teny samy hafa. Ny test PCR, ny test TDR. TDR. Zany zavatra rehetra rehetra zany be dia be ny teny vaovao mipoitra. Ny masque, ny masque efa fantatsika. Fantatsika Ny masque zao mahita. The Mask raha fa tiako iny film iny an. Tsy The mikare. Mask. Ny masque dia samy manana ny fieritreretany azy. Makaiza ity masque, iny io masque io. Ny dikany amin'ny teny malagasy aloha zany dia efa manahirana be. Aro vava. Tsy aro vava ilay izy satria tsy ny vava ihany no arovana fa ny Aro tava. orona ihany koa. Aro tava ilay izy. Orom-bava. Ny fanoratana azy mbola zavatra hafa. Satria raha ohatra ka aro fotsiny amin'izao no tenenao an, dia vava mitokana ilay izy. Fa raha ohatra ka Haronina. Ah, raha ohatra ka aron'ny vava ilay izy, dia tsy diso daholo ireo an, dia arom-bava ilay izy. Na Nefa ny arom-bava mangarona. Arom-bava zay. Diso zay. Arom-bava zay. Haronina ny vavanao ny dikan'izay. Haronina ny vavanao ny dikan'iny. Fa ny haron-tava. Haron-tava. Mais dépêche-toi, on va être en retard. Mais j'ai du mal à me décider. Du jaune, du marron, du vert. Hein? Mais quel goût! Bon, va pour le mauve alors. Tiens, c'est plutôt osé ça. Tu vois que tu peux choisir en un clin d'œil quand tu veux. Choisissez le forfait One 1000 pour profiter jusqu'à 26 minutes vers tout opérateur ou de 60 mégaoctets d'internet ou encore de 50 SMS pour seulement 1000 ariary TTC, utilisable 24 heures. Appelez le 444 étoile 1 étoile 2. Orange. Mila ny tsiambaratelon'ny fahazotoana homana ve ianao? Mila ny tsiambaratelon'ny fisakafoanana am-pahalalahana? Miborosy nify amin'ny dentifrice force, dentifrice force isaky ny avy misakafo, fa io ny tsiambaratelo. Ho salama, madio ary matanjaka tsara ny nify sy ny ady vavanao. Dentifrice force, dentifrice force, nify matanjaka, tsiky mamiratra. Dentifrice force hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao sy eny amin'ny Shoprite rehetra. Ma fille me fait penser à moi quand je la regarde. On est fan d'aventure. Je passe mon temps à courir et ça l'amuse. On dirait un mini-moi, mais elle a besoin de beaucoup plus de fer pour sa croissance. C'est pourquoi, quand il s'agit de lait, je choisis Blédilait Croissance. Parce que main dans la main, on lui apporte le fer dont elle a besoin. Et parce qu'elle a besoin de 6 fois plus de fer que vous, Blédilait Croissance est riche en fer. Avec en plus tous les bienfaits du lait. Main dans la main avec Blédilait Croissance pour l'accompagner tout au long de sa croissance. Fotoana izao hijerena No Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. RTJ amin'ny valo maraina. Tompoko lahy sy tompoko vavy, hanaraka indray ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao isika mpihaino ny RDJ. Ankafaliana hatrany ary no anaterana ny arahaba tompoko amin'izao andro talata faha 21 ny volana jolay taona 2020 izao ary ankafaliana toy izany ihany koa no anasana antsika rehetra hanaraka hatramin'ny farany ny fotoanan'ny vaovao. Ny rafi-pahasalamana dia mila hamafisina araka ny tokony ho izy ary efa ezaka hatramin'izay tokony ataon'ny fitondram-panjakana izany hoy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ary ny famatsiam-bola nomen'ny banky iraisam-pirenena dia nampiasaina araka ny tokony ho izy ho fanamafisana io rafi-pahasalamana io. Am-perinasa tanteraka ankehitriny ny ambulance miisa 14 izay novidian'izany ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izany tamin'ny famatsiam-bola nomen'ny banky iraisam-pirenena. Misy amin'izy ireo no miasa eto an-drenivohitra, misy ihany koa ny miasa any amin'ny faritra toy ny any Melaky, ny any Vatovavy, Fitovinany. Manampy azy ireo ny fitaterana ny mararin'ny Covid eto an-drenivohitra izay mamonjy ny toeram-pitsaboana lehibe ihany koa ny ambulance avy eo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika. Fa ankoatr'izay rehetra izay, 19 andro izao no efa nisokafany ilay antsoina hoe centre médical Covid 19 izay ery amin'ny Village Voara Andotapenaka. Raha ny zavatra mitranga eny dia misy olona eo amin'ny 400 isan'andro eo raha atao ny antontan'isa tsotsotra izay mandray ny fitsaboana, mandray ihany koa ny fanaovana ny fakana singa eny an-toerana mba hijerena ny maha izy azy ao anatin'ity resaka fitsaboana ity. Olona 60 no miasa eny isan'andro isan'andro ary mifandimby ry zareo ireo ao anatin'izany asa izany. Ireo rehetra ireo dia anisan'ny zava-dehibe fantatra tao anatin'ny tati-baovao nentin'ny avy eo anivon'ny minisiteran'ny Fahasalamam-bahoaka. Fa andian'olona maro no nidina an-dalambe naneho ny fanoheran'izy ireo ny nitifiran'ny miaramila tovolahy iray tsy dia salama saina tsara ary tsy nanao arotava tao Ilakaka tao omaly. Tsaboina ao amin'ny hopitaly ao Ihosy ankehitriny ity marary ity ary efa noraisin'ny fanjakana an-tanana ny lany tamin'izany. Voalaza fa tsy misy atahorana ny ain'ilay tovolahy aloha amin'izao fotoana izao. Ny minisiteran'ny fiarovam-pirenena dia mankasitraka ireo olona nanao tatitra momba ny fihoaram-pefy izay nataon'ny miaramila sasantsasany eny anivon'ny fiarahamonina. Notononina manokana tamin'izany ny tao Ilakaka sy ny tao Toamasina. Mamerina ny fialan-tsiny amin'ireo izay voakasik'izany ary mangataka hatrany ny fiara-miasa amin'ny olom-pirenena tsirairay avy mba hisian'ny lamina indrindra momba ny resaka ady amin'ny Covid 19 ny avy eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena, araka ny fanambarana nataon'izy ireo hatramin'ny omaly hariva. Fa manoloana ny fampidirana am-ponja vonjimaika an'Andriamatoa Rolly Mercia na Harry Laurent Rahajason izay minisitry ny serasera sy ny fifandraisana tamin'ny andrim-panjakana tamin'ny fotoan'andro dia nitondra fanazavana ny Maître Eric Rafidison sy ny fianakavian'ity minisitra teo aloha ity. Hafa ny fanambarana nolazain'i Félicien ny 13 ny volana jolay lasa teo ary efa nandalo fampanoavana saingy Naverina indray teny amin'ny polisy ny androtr'io. Rehefa naverina ny famotorana dia niova hevitra indray ity tovolahy ity, hoy ny fanazavan'ny mpisolovava, ka ny namany izay coordinateur an'ilay fikambanana antsoina hoe Soluma no nisy ny fomba filazany isan-karazany izay nifanjevo sy tsy mitovy loatra tamin'ny zavatra nolazainy ny 13 ny volana jolay. Nilaza ihany koa ny minisitra Rolly Mercia tao anatin'ny famotorana fa misy olona tena akaiky azy ary efa any am-ponja nandritra ny fotoana maharitraritra ankehitriny. Niraisin'ny toy ny rahalahiny io olona io ary patron-ny ihany koa teo amin'ny asa nataony. Hatramin'izao anefa tsy mbola nanana eritreritra ny tenako hoy Rolly Mercia ny hangataka famotsorana an'io olona migadra any Tsiafahy io. Ka inona no antony angatahako fahafahana ho an'i Berija Ravelomanantsoa izay olona tsy fantatro, tsy mifandray amiko loatra. Mbola nanamafy ny vady aman-janak'i Rolly Mercia fa efa tsy nanao politika intsony izy taorian'ny hoe fahareseny tamin'ny kandida nitonanany tamin'ny Président ny Repoblika farany iny. Noho ny tsy fahasalamany ity minisitra ity dia mangataka ny hamoahana azy ny fianakaviany, ny mpisolovava, izay nanao valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety teny amin'ny trano fonenan'Andriamatoa Harry Laurent Rahajason omaly. Momba ny coronavirus, telo no namoy ny ainy omaly, 104 kosa ny tranga vaovao voamarina fa misy hatramin'iny omaly iny. Araka ny antontan'isa navoakan'ny CCO omaly alatsinainy io izany, 20 ny volana jolay, dia nisy telo indray ny namoy ny ainy teto amintsika ary tafiakatra 62 izany ny namoy ny ainy hatramin'izao. Mahatratra 290 kosa anefa ny sitrana ary misy 104 ireo tranga vaovao araka ny fanambarana nataon'ny Profesora Hanta Vololontiana Marie Danielle. Mitsinjara toy izao ireo tranga ireo, 71 eto Analamanga ary ny 33 dia avy any amin'ny faritra Boeny avokoa. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, izany hoe aty Afrika, araka ny fanambarana nataon'ny Centre africain de contrôle et de prévention de maladies dia efa hita aty amin'ny kontinanta afrikana ny 40 isan-jato ny trangan'ny Covid 19. Ankoatra an'izany dia efa manomana fasana hatrany amin'ny 1 tapitrisa isa ny firenena afrikanina ankehitriny. Raha ny filaharana ankapobeny eo amin'ny tranga aty amin'ny faritra Afrika Atsinanana dia Kenya 750 no mitana ny laharana voalohany arahan'i Soudan, fahatelo i Ethiopie, fahefatra Madagasikara, fahadimy Djibouti, fahenina Somalia. Raha ny isan'ny sitrana kosa dia mitana ny laharana fahadimy amin'ny firenena 14 aty Afrika Atsinanana no misy antsika sa voalohany Soudan, faharoa i Ethiopie, fahatelo Djibouti, fahefatra i Kenya. Raha ny isan'ny namoy ny ainy indray kosa dia raha mbola aty amin'ny faritra atsinanan'i Afrika hatrany ny resaka eto dia mitana ny laharana fahenina i Madagasikara. Voalohany Soudan, 618 no maty any, ny any Kenya 225, ny any Ethiopie 154, ny any Somalia 95, ny ao Djibouti ary ny aty Madagasikara izany no fahenina ao anatin'izay hoe isan'ny maty izay. Ho faranantsika eo ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RDJ. Ny fotoanantsika manaraka toy ny mahazatra ihany, afaka adiny roa indray. Noho izany, mametraka ny mandra-piresaka ho antsika rehetra mpihaino tompokolahy sy tompokovavy. Seria. Hum, leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Misaotra Rambelo tamin'izay vaovao izay. Miarahaba an'i Eric ihany koa tonga eto. Eh, bonjour ouvrable de confinement le amby 12. Zay mihitsy. Efa Antsika rehetra rehetra de Le fanampin'le teo fotsiny fa mety efa nazavainareo fa mety efa tsy henoko intsony le izy fa any Allemagne, any France, any Suisse misy toerana hangar be zay fanangonana an'ireny akanjo efa nampiasaina ireny na misy tsy nampiasaina akory le izy satria zareo manaraka saison mantsiny hoe rehefa miditra ny ririnina dia alany zareo daholo ny akanjo nanaovany tamin'ny Dia alefa ny fahavaratra. alefa any amin'le hoe friperie. Tsy friperie filazan'ny zareo an'le izy ka. Fa Akanjo tonta. fandefasana akanjo tonta fotsiny. De nefa ny zao Fa rehefa aiza tokoa moa zany izy no mitondra an'le anarana hoe friperie am'izay? Efa aty amintsika rehefa mikorokoritra izy. Rehefa fripy ange mikoritra ny dikany e. Rehefa misy fofona fripy. Zahay fripe, Fanafody, fripe. hein, fripe. Avy amin'ny teny malagasy io. Fripe. Foriporitra. Ah, tena marina mihitsy zany ka. Miforiporitra. Fripe, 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 foriporitra, foriporitra. Foriporitra zany. De misy toerana iray zany. Fa zareo mantsy matetika ny vazaha manan-katao tadidio a. Manaka. Fa ny vazaha no tena mividy be dia be an'ireny zay natao hoe marché aux puces any amin zareo. Tsy tsika Deuxième main ny loatra. filazany azy. Ah, Tsy tsika zao efa Tanana novaina ilay izy ka faharoa. novaina tsaratsara ny fiteny azy vintage. Efa vintage zany. Zany hoe ry zareo no tena manjifa be dia be an'io fa sao de heverinareo fa manam-bola ry reo e. Ty zareo manjifa an'io a fa rehefa sisa tsy laninao aninao Zay ilay izy a, mahabe maty ny de coronavirus alefany any aminy any. Aty aminazy le alefany aty Be dia amintsika be ilay izy tsika rehefa no Misokatra amin'ny messenger e. Matahotra. Be dia be tsika no matahotra ny hoe ny friperie dia mety hitondra Aretina. aretina avy any ivelany. Ny Ny fa- aretina te- izy io nge asiana fanafody mahatonga le fofona Fa zay friperie indrindra. hozy izy Larissa teo. Misy fofona fanafody daholo izy ireny a. Larissa fa niteny an'izany. Teneniny. De ireny ny anamarihana Fofona azy. fripy hozy izy. Ary taty aoriana moa zany a, nisy ihany ny fetseria. Ny fetseria zany a dia mividy fitafiana Ah, ka han'olona gasy. fitafiana tsotra aty a, dia aforiporitra ry zareo le izy. De alefany eo de afangarony am'ireo zany e. De jerenao le izy ohatray. Ty kosa tsisy Reny fofona le mihitsy. fetsy pripy. Fetsy fetseria. Zany hoe lasa ady am-kafetsena zany le izy amin'ny tanan'ny gasy sy samy gasy amin'ny alalan'ny Fa varotra. ty koa no tena tsara. Misy le kiraro le sinoa le ery ananiny ery le vidiany zareo. Alefany zareo ao. De kosikosehany le natory le olona mihitsy le fanaovana azy. Kosikosehana amin'ny tany le. Natorony anao? Ahan. Hey. Lemana le eo amin'le goudron de kosikosehany eo le. Ny tena tsara koa Faladia de mamaky balle mihitsy a. De tsisy atao afa-tsy misava amin'ny paosin'ireny fripy ireny fa indraindray misy billet-na 10 dollars ao anatiny ao. Le olona le Misy manao cinq- an'ireny efa hein, mahafantatra misy an'izany. 10 euros ao anatiny ao a. Misy nify koa ao anatin'ireny. Ah, Arakaraka ny Le nify nitadiavina sonora tary amin'ny animation tary. Indraindray misy Ah, le nify, anaty fripy indraindray ary izy. misy taty mihitsy ny a. Ah, misy taty ny sasany amin'ireny. Ya, ka izy io zany a, adiovina ny sain'ny olona fa ny friperie dia tsy mitondra aretina. Mitondra ihany izy indraindray ka. Satria Efa ela ihany koa nge izy eny ambony Izay sambo indrindra eny e. manko ela izy vao tonga aty ary izy ireny matetika mandeha sambo avokoa. Ka Raha ny mino kosa fa raha ny mety virus raha ao rano mety maty vetivety. Fa inona no mety Fa raha maharitra? bakteria sy karazana microbe hafa tsy maty no Mety tsy vao maty may izy. izy velona mihitsy. Vao may izy voatahiry. Satria mahazo an'le fihibohana tsara izy. Ka ny resaka moa zany Francis teto hoe kilaotim-behivavy. Kilaotim-behivavy a, friperie a, dia mako ny olona, mividy ny olona. Le néologisme moa zany mbola tokony hotohizantsika ihany rehefa avy eo aloha zany hoe inona avy le teny tsy néo a fa hoe averina ampiasaina indray ireo teny ireo ankehitriny. Misy teny Be ah, misy be teny izy ireo. vaovao ka. Misy hoe teny vaovao a, de na teny niova hevitra. Arakarak'izay zany le hoe néologisme. Eh, Ka io zao aloha mbola masque ny afaran'le resakitsika teo a, de na le fahazahoana an'le hoe masque aza amin'ny teny malagasy zao sahirana le mamadika le izy hoe aro tava le izy sa aro vava. Anino Satria gaga raha e? tena masque aro tarehy. Allô? Eh? Allô? Ah. Ah. Ah, salut e! Ahoana? Allô? Le resaka nataonay sy Mahandro teo mahafinaritra ihany Io ny ka teknika casquette satria ratsy be zay. satria maheno tsara ihany a. Ie! Ah, anankiroa le ampiasaina ato a ka ny ah, machine mahazo ganagana dia tsy misy sary sy ny feony. Ny machine ahafahana miresaka dia tsy mahazo ganagana. De rehefa fampiantso dia toa ohatran'ny tafiditra ihany aho hoy Mandry nefa ny sonnerie manohy miresaka. Angamba fripy le raiky. Misy olona aloha zany olona mihitsy ny olona koa misy olona fripy. Fa soa ihany fa tsy Fripin'olona. Nena rehefa jerijery le fripy ireny de misy moa zany ny hoe lamba miondrika de misy ny lamba mitraka. Ny kiraro koa misy ny kiraro miondrika. Rehefa mahay misafidy de tsara. Za mieritreritra foana raha vao mividy an'izy ireny na mijery an'izy ireny hoe ty zao mety efa an'i Lionel Messi, ty akanjo ty zao an'i Lady Diana, ty zao an'i Elton John sy ohatran'izany. Le kiraro be ny raha Honorat tamin'ny Kayamba zao a, an'i Frédéric François iny tamin'ny taloha dia tsy nampiasain'ilay rehetra. Ny resaka ampahatsorana ny gasy nge dia izao e, lasa mba ny akanjo tsara ny ankabeazan'ny gasy noho ny fahamoran'ny fripy e. Fa etsy andaniny anefa misy koa ny akanjo avy any amin'ny sinoa izay azo atao hoe mora ihany eny amin'ny eny Behoririka, misy ny lafo misy ny mora. Dia ekena fa nahamora ny akanjo nitafiana fa ny olana tao anatin'ilay izy indray kosa ny fahatsapako azy noho ny fahamoran'ny fripy dia lasa nanadino ny akanjo tena hatsiakantsika izany hoe izay zavatra mbola ady ohatran'ny teny gasy niarahana amin'ny rainibozy. Ny fomba fiakanjontsika malagasy amin'ny ankapobeny lasa adino noho ny fahamoran'ny fripy satria raha ririnina ny any amin'ny faritra sasany dia manao akanjo ba dia manao palitao dia mbola asiana malabary ao anatin'ny palitao dia mitafy lamba fotsy soga matevina tsara sady mafana izany e. Fa no rehefa tonga ny survety sy ny blouson cuir sy ny kiraro sy ny sisa any izany no mbola resaka hafa mihitsy izay resaka izay. Izay mbola afaka tohizana ihany koa moa izay fa ny eo amin'ny resaka aretina sy ny fitsaboana ny aretina eo mila fanazavana tsara tokoa. Le statistique ohatran'ny avoakan'i Rambelo a! Rambelo a! Mahagaga ihany le antontan'isa rehefa miteny hoe tsika dia laharana faha zao nefa moa fa tsy maintsy ilaina moa izay eo andraisana ny fepetra fa dia izay ny andrasana isaky ny atoandro ny resaka isa andrasana hiakatra andrasana hiditra andrasana ny laharantsika aty Afrika Atsimo Atsinanana sy ny sisa Zay ny fandehany aloha zany fa dia reto anaovako reto aloha tsisy fripy reto aty fantatrareo tsara Rajaona a! Hay! Anosy Anosy ah tsy mankany Anosy kay ka! Aiza moa zany zao? Eo Ankasina Ankasina nareo. Ny zavatra voalazan'i Honorat teo angamba rehefa nolazain'i Honorat fa any any Ihosy a, dia Ambalavao a, dia Fort Dauphin anisan'ny tsara indrindra ny fripy satria ny antony fanomezana alefa ho an'ireo relijiozy izy io. Fa misy ihany koa ny fripy avy aty Antananarivo ka. Misy fripy avy aty Antananarivo a, fa tonga de le loha fripy le izy ary mbola avy le balle le mbola Fa tsy ny le anazy anie ka le mora le le nefa ny vaovaovao tsara iny. e. Fa misy ihany koa lalana hafa ankoatran'izay fanomezana amin'ny relijiozy izay satria misy fikambanana ihany koa a, Eny an, misy avy fikambanana amina hafa ihany fikambanana koa ange manome le amina fikambanana, fikambanana Fikambanana nomena manome an'ilay izy. fikambanana. Ahin, fikambanana avy any Fa ivelany any fa manome izy io le fikambanana raha eto anatiny. niresaka tamiko le olona le anankiray de hoy izy hoe izy io izy tena omena mihitsy a, ampidiranay vola. Fa Satria tsy afa- tsy afaka manome vola le mety ho olona zany any. izy io tany amin'ny voalohany an. Raha hatramin'izao ary izy miteny an'izany ka. Eny e, fa ny tiako lazaina zany hoe tany amin'ny voalohan'ny finge- fiaingan'ny friperie dia mety hoe iny le fanomezana nomena ny relijiozy iny an, mba ho an'ny sahirana. Ah, misy karazany roa le izy ka. Misy hafa mihitsy le ho an'ny sahirana, dia misy ireny le tena Dia natokana le ho izy moa tsy an'izany afaka mihitsy. anaovan'le relijiozy. Anaovany. Ka Manao ahoana izy raha indraindray ka. sexy be le akanjo? Ah, Tsy anaovany hitanao ka. monsieur Dia tsy anaovany dia tsy palitao. anaovany fa izay anaovany dia anaovany fa tsy hoe izy Monsieur, rehetra dia satria anaovany le izy ao Sady monsieur atao liana daholo e. Misy Be dia be palitao ilay izy. misy be dia be, trano hangara be anankiray feno daholo. Aiza izany? Aiza Misy izany? kiraro any any. Ao Enao tsy any. mba na- Ny enao string mitady. zao dia anaovan-dry Enao zareo anao zareo any serpera. amin'ny chambre matory e. Zay mandehandeha. Atao serpera any. Ny sasany le ohatran'ny somary ratsiratsy. Ah, ny T-shirt aloha dia string atao ankabeazany serpera e. anaovan zareo anatin'ny akanjonao Atambatambatra. daholo. Karazana fa tsara ange le izy e. Fa ireny le serpera sy ireny le chiffon ireny an, dia avy any amin'ireny toerana fakana an'le fripy efa tsy dia azo anaovana loatra intsony. T-shirt matetika no anaovana an'izy ireny. Potehina any amin'ny broyeur mihitsy ilay izy, potehina any dia miverina lasa serpera, lasa chiffon, lasa ireny famafamafana tomobile. Ary efa misy mikaomandy azy mihitsy aho, compagnie-na tomobile anankiray ngeza be mihitsy, ny any France io resahako io satria zay no fandaharana hitako tamin'ny afakomaly a. Compagnie-na tomobile anankiray ngeza mihitsy tonga dia maka an'izy ireny, izy efa vita avy serpera sy chiffon io a, dia efa mikaomandy mihitsy ny hoe aty indray e, dia ny ambiny alefany makany amin'izay toerana hafa mitady an'ilay izy. Eka, izany rehetrarehetra izany zao dia efa mahatonga an'ilay tena eritreritra hoe raha ny masque Satria amin'izao fotoana izao aloha eran-tany saika voan'ity coronavirus ity daholo. Fa misy ireo efa hoe miala amin'ilay confinement, fa déconfiné tsikelikely, fa miala fihibohana. Ka dia misy manary masque ny sasany, manala saron-tava ary manary an'izany. Ny tena olana anankiray goavana dia ireto saron-tava à jeter ireto. Satria rehefa atsipin'ny olona ilay izy an, tsy ataony any amin'ilay fanariam-pako tokony hisy azy an, fa atsipitsipiny eny etsy sy eroa. Izay eritreretina avy hatrany fa eritreretina avy hatrany fa efa mitondra ilay otrikaretina ireny zavatra ireny ohatra. Eritreretina izany fa tsy fantatra an. Dia misy mitsipona ilay izy an, dia mandio an'ilay izy an, mandefa an'ilay izy any amin'ny fripy. Sanatriavina anie izany ka ho tonga aty ireny. Satria ilay izy aloha raha ohatra ka ireny le jetable ireny ilay izy, ilay ariana, misy kivolombolony izay ilay izy rehefa tena efa elaela anaovana. Izany hoe raha ny tokony ho izy an, tsy azo sasana ireny ary tsy azo averina anaovana fa efa tafiditra ao anatin'ilay hoe fihafiana ihany koa sy fitsitsiana moa zany de tsy maintsy sasasasana kely le izy de anaovana, sasasasana kely le izy de anaovana, na ahaha tanin'andro satria adiny roa eo hono de maty le virus de aha de anaovana, de aha de anaovana, ny hafarana le izy a efa miboloboloka be, boloboloka moa filazana ireny, misy kivolombolony misy kivolombolony be an, tsy boloboloka, de mahakamo be na ny manao an'le izy aza satria indraindray le volombolony mandehandeha aty amin'ny maso aty, manakotakona maso, De miditra ao anaty orona. Ny any tena manao an'izany raha vao manomboka manao an'izay ny amin'ny masque Tena hoy za hoe aleo ariana amizay ity fa tsisy dikany na ho sasana aza. Satria tsy ho raha ho ariana ao le izy a de tena fonosy anaty zavatra ary ny tena tsara de dorana e. Somary dodorana zay izy an de miala le volombolony iny na alaina zany ny ny areza de razena Na amin'iny de miala etiketezana. Zay zany volombolony de iny. Ity misy zao a. fahitalavitra zany zay de tao anatin'le fahitalavitra zany misy hoe pasoy le izy. Hay le analy aoriana tsisy pasohana. Nopasohana ny anankiroa moa tsy Tonga de zava-doza vilona tsara. nasehony. Zava-doza no nasehony. Ty ty zao le ana ty zao, ah, tsy fantako hoe Io moa le ahoana ahoana fomba moa ahitana le an'ity zany fila- zao. io moa zany le filazana, Ah, io moa le ty atao ina moa le izy? ity zao le Ohatra ny ah, zanak'olona ty hoa le moa SMS tonga avy any ty hoe iny misy masque be dia be nalefako aminareo any de le anankiray le vava-ganagana iny ozy izy lava be. Tsy nanao solomaso tamin'io a. Noho izay napetaka ilay solomaso. Lavable. Ilay ray ohatran'ny solo ohatran'ny lavavangana iny, lavable kay ilay izy. Aleo ampifandraisana amin'ny zavatra hafa izay Ity resaka zany ilay Francis lavable ity. satria ny namana Ony Rambelo a dia anisan'ny ni-critique an'izany zavatra izany hoe vakio tsara ilay soratra kely izay mahagaga koa ange le raiso indray le masque anao Francis, raiso indray. Ilay masque izao no hita. Eh, iny izany a Indraindray misy soratra izy iny hoe Mi-sature lavable. le caméra. Fa kely! Soratra kely. Misy zany misy soratra iny miteny hoe aza ampandalovina eo amin'ny ohatra an. Na fera. Fera Na tsy zany. haiko. Ka izy Fa ity misy hoe kely dia free kely le M. soratra. Anatin'ity ny Facebook tompoko dia manana an'ilay atao hoe contrat de maninona maninona zay izy be dia be any aloha any. Zay vitsy ny nahavaky azy hatramin'ny farany fa tezitra. Satria be dia be loatra le izy, alefa le izy. De inona no mahamaika anao? Mitady an'le carré kely any amin'ny faraparany any de misy ohatra hoe j'accepte ary asianao an'le cocher-nao le izy dia raikitra. Fa be dia be ny zavatra sahala amin'izany na savony na fiborosiana nify na le borosy brosse à dents iny misy tranony aloha izy iny. Misy zavatra be dia be fa kely dia kely dia kely ilay soratra ataon-dry zareo amin'ilay izy ka tsy tsy dia mpamaky an'ireny ny olona. Ka iverenako ilay fanoratana an'ilay arotava amin'ny teny malagasy satria na ilay fanoratana hoe mikohaka aza tsy manontany olona inona ny tena fiteny e? Mikohaka sa mikohoka? Dia misy manoratra mikohoka eo amin'ny télé eo. Inona ilay tena izy sa ny tena moa zany samy Tsy hoe manana mikohaka ve no Hein? Ny ahy aloha zao kohaka no eritreretiko ilay izy fa tsy kohoka. Satria mikohafa. Hein, fa tsy mikohofa. Dia misy misoratra mikohoka eo amin'ny fanentanana mandeha amin'ny télé io. Ny arotava, ny arotava hoa rehefa soratana mitokana dia aro, ohatran'ny assurance zany, dia tava. Tsipika, tsipika. Tsy tsipika ka. Aro dia tava fotsiny. Matoa amin'ny teny malagasy misy tsipi-panohizana dia misy teny tapaka atao. Fa tsisy teny tapaka eo noho izany aro ny iray dia tava ny iray. Mety io, tsy diso io. Fa raha ohatra ka ataonao hoe aron'ny tava, arona tava, mety ihany koa, tsy diso izany e. Dia arona tava. Misy a tapaka ao, noho izany misy tsipi-panohizana aron'ny aron'ny tava. Aron'ny tava ihany koa Aron'ny mety tsy tava. diso koa. Tsy néologisme hoa zany, tsy teny vaovao ireo teny tenena rehetrarehetra ireo fa teny efa nisy. Fripy ireo, averina ampiasaina ary izao tsika vao tena mampiasa azy. Misy teny anankiray, misy anaran-javatra anankiray aza anie izay zavatra efa teo foana e. Fa izao tsika vao tongatonga saina hoe inona marina kay ny atao hoe CSB deux. Satria ampiasaina zao ny CSB deux. CSB roa le izy. Teto le tratran'iny le nisy mpanao gazety, ah tsy mpanao gazety izy iny fa zavatra novakintsika tato anaty fandaharana. Tato mihitsy le olona. Tato le izy. Ay nasaina vakina. Nasaina vakina le izy hoe tsy vaovao le izy fa filazana samihafa. Ay namaky vaovao. Ay CSB, ay ny tonga nitokana CSB roa tany Morondava ny filoham-pirenena. CSB roa. CSB deux le izy fa CSB roa, CSB deux ray. Ay ohatra moa CSB roa ray. CSB deux. Zay fotsiny le izy ka. CSB roa ray no CSB. notokanana. Hein. Roa ray Moa va tsy le no PK zéro sy le IKM ihany? Ny PK zéro sy ny IKM tato le novakintsika tato koa le PK zéro. Eh, misy misy hetsika atao atsy amin'ny PK zéro amin'ny zoma hariva izao. Rehefa avy eo kosa atsy amin'ny iray kilometatra IKM moa ka IKM. Any ka mipetraka amin'ny fanontaniana hoe aiza moa no misy an'ny trano bongo. Tsy any amin'ny Izart Galerie le izy ka. Izart Galerie ary ananary trano bongo ary ananary fa io zany zavatra zany mampisangôjy daholo eo anatin'ny fiainana. Na ity masque ity aza anie satria ny resaka momba ny tarehina vehivavy io indray mandeha hoe tsara raha mampiasa masque de ny tena tsara aminazy io a zavoka atao masque fa le le zanako zany atao ahoana ny zavoka atao masque irovana amin'ny coronavirus ah amiko zavoka le hosotra amin'ny tarehy ay tena zavatra roa samy hafa mihitsy a nefa samy masque daholo zany zavatra zany io io zany a mila fitandremana tsy néologisme hoy aho tsy teny vaovao zany teny efa nisy teo taloha daholo a fa mila fakafakaina hoe inona kay ny tena dikan'ity zavatra ity fa itsika Hatreto aloha dia mbola tsy mitovy ny famaritantsika ny antsoina hoe virus. Inona izany virus izany? Inona ilay bactérie? Inona ilay microbe? Inona ilay vonoiny toy ny gel Mbola toy misy hoe ny inona ny gel? parasite? Inona ny parasite? Satria ny tazo izao ny palu an, Parasite. parasite. Tsy microbe io, tsy virus io. Kanefa ny fitsaboana ny tazo, tazomoka, ny paludisme na ny malaria dia mitovy amin'ny fitsaboana ny coronavirus satria chloroquine no itsaboana ny tazomoka dia hydroxychloroquine no itsaboana ny coronavirus amin'izao fotoana izao. Misy milaza fa mahomby ilay izy, misy milaza fa tsy mahomby ilay izy, tsy dia hiady hevitra amin'izay loatra isika fa matoky misy chlorochloroquine-javatra io ao dia tsy maintsy misy zavatra itovitovizany izany ireo aretina anankiroa ireo. Ny virus Izay misy miteny fa sady tsy tsy mikrôba, ny mikrôba mantsy le eo amin'ny zava-manan'aina mantsy ny mikrôba, fa ohatran'ny sa- eo anelanelan'ny zava-maniry izy sy ny biby, fa ny virus tsy zava-manan'aina kanefa zavatra mety maty, eo eo le mampieritreritra an'le izy hoe zava- zavatra ohatry ny ahoana zany io virus io satria mipetrapetraka any anatinaty taovan'olombelona izy zavatra ipetrapetrahany any de iny miteraka an'le aretina rehefa avy eo ny virus ny microbe ny parasite ny inona koa le anankiray iny vonoin'ny gel désinfectant daholo inona indray no antsoina hoe gel désinfectant satria misy ny gel désinfectant mampisangoajy olona daholo zany a mm. misy ny gel hydroalcoolique misy ny solution ah. hydroalcoolique inona daholo zao gel désinfectant de misy ny ah, gel inona ndray moa le ray teo fa tadidy tsy tadidy gel lave-main ah, ah oui oui zay ah oui c'est ça hein Gel lave-main zany zao zany zao izy daholo zany rehetra zany inona ny anamboarana azy io nahoana ny olona no mirona kokoa makany ka manadino ny savony nentim-paharazana nefa de vitan'ny savony daholo zany rehetra rehetra zany anie Iny kosa aloha ny antony ary vao dia nahita le aho izy omaly le hoe Raha mandeha eny an-dalana tonga kosa de moa ianao mandeha tsy tonga de afaka tsak nitondra tsak de efa savony mety sy rano e. satria anaty tavoahangy kely eny azonao aminao atao anie mitondra ao anaty tavoahangy kely ranon-tsavony e Dia aiza indray Amin'ny no alalan'ny ananana azy? tavoahangy Azonao kely atao iny. ka. Tsotra tonga de Ny ananana azy indray. samborokitaly izy samborokitaly misy ny olona zany miteny a hoe ah atao tsy nareo le itsika alors angaha toko itsika itsika izay miserasera amin'ny tambajotra tena hamarino tsara aloha ny zavatra tenenina vao miteny fa marina izay tenin'i Francis hoe mampisangojo olona le izy de ao zao be dia be no miteny hoe tena rehefa nandinika hono ny manam-pahaizana de tsy mahasitrana an'le le tsy mahafaka an'le virus akory ny savony de azavaiko amin'ny resaka tsotsotra kely fotsiny indray le izy e de moa rehefa misy zavatra ohatrany de aza ezahana azavaina satria de manontany ny olona Mbola afaka manam-pahaizana amin'ny aloha sary vao ity. miteny de zao zao zany le izy rehefa azavaina efa nazavaina teto fa le virus na corona de acide 8,5 ny pH-ny Tsisy alu nga tsika? pH-ny zany hoe ambony be zany Tsisy alu. ny Galana ny sy orange. taux d'acidité-ny Ah, acide le virus ny savony nefa ny raha tsika firy moa zany mahalala acide zany pH-ny? pH-ny ao azy 8,5 Zéro huit ny manomboka 5,5 hatramin'ny 8,5 zany ny ny anazy de nefa Fa tsy latsak'izay moa ny ny acide? rahantsika mahafantatra fa ny Ambony sefo ny savony acide. ange ka base rehefa hiady amin'ny acide ianao de base na ny alcalin miady Tokony aminy hahafaty azy zany. Ah, Tokony. dikan'izany a ny savony a miady aminazy ny pH ny savony ambony be tena ambony be mihitsy Ny mpiasa ny savony Ny tropical. mpiasa- Mpiasa. de dikan'izany a mahafaty azy ny savony. Fa diso le fitenenanareo hoe Tsy mahafaty afo. Dia azavaina indray Anisa- le- a- alefaso, Ah, alefaso. tsisy- Anisan'ny zavatra tsotra ihany koa zany azo ampiasaina de izao hoe maka alcool zay moramora ihany kosa angamba ny vidiny noho ny gel hydroalcoolique sy ny Lafo gel be gel zany zavatra alcool ary Maka alcool dia tapohy rano na na maka eau de javel azafady fa eau de javel mora e eau de javel kely eran'ny sarony iny a de mahavita rano ray litatra anapohana rano ray litatra Ny- Zany, ny eran'ny sarony zany Eh, zéro virgule. eran'ny sarony iny no entina anasana tanana Mety. mety iny tsy voatery hividy any lafo be ity koa misy zavatra anankiray tamin'ny televiziona anankiray hitako omaly ndraiky io ny olona mikindendendina mividy ino ty Mividy pub. Ah, aloha Ah. asiana pub aloha Mividy pub ry zareo. Ny zavatra teneniko koa raha tsy tadidiko hoe ino Mividy. Mais dépêche-toi, on va être en retard. Mais j'ai du mal à me décider. Du jaune, du marron, du vert. Hein? Mais quel goût! Bon, va pour le mauve alors. Tiens, c'est plutôt osé ça. Tu vois que tu peux choisir en un clin d'œil quand tu veux. Choisissez le forfait One 1000 pour profiter jusqu'à 26 minutes vers tout opérateur ou de 60 mégaoctets d'internet ou encore de 50 SMS pour seulement 1000 ariary TTC, utilisable 24 heures. Appelez le 444 étoile 1 étoile 2. Orange. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus. Voalohany indrindra, manasà tanana matetika amin'ny savony sy ny rano. Rehefa mihevina ianao na mikohaka, dia tapeno amin'ny lantin-tsandry ny vava sy ny orona. Dia atao fahazarana ny tsy mandrora na mandrehoka amin'ny tany. Eo ihany koa ny hoe atao fahazarana ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Hajao ihany koa ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Atao fahazarana ny tsy misikotra orona na mikosoka maso na koa mikosoka ny vava amin'ny tanana. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana ianao na misy tranga mampiahiahy dia antsoy ny laharana tariby maimaimpoana 910 na 910. Mirary soa. Tso-drivotra! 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 Aloha le télé fa télé télé vazaha le izy de le izy maka le ramatoa mampianatra olona mihitsy izy mifamorivory zareo fikambanana mpiray tanàna namana misy olona tsy namana mihitsy koa aza tonga eo mifanakalokalo fahaiza manao zavatra madinidinika de misy traikefa traikefa ihany koa ampifanakalozina ao anatin'le izy de naka vinaigre blanc lay ramatoa Ity ny ahy tena fandiovako ato an-trano, ato an-trano ozy izy a, fa tsy hoe fatao a- fanao amin'ny tanana akory. Fandiovana ozy izy fa tsy Fandiovana ato fidiovako. an-trano, aa ao an-trano ka. De vinaigre blanc no tapohana rano ary dia asiana liquide vaisselle faran'izay kely eran'ny sotro angambany zany, de iny hitsiranoka iny no entina andiovana ny vilia, lovia ny fiteny tompoko fa tsy vilia, ny lovia, tsy mety mandeha mihitsy ny lelako amin'le lovia, ny lovia, ny fitaovana ao an-dakozia rehetra, ny frigo na anatiny na ivelany, ny fitaratry ny trano. Eh, ary ny eto amin'ny écran télévision Ny écran télé, ny anty- diovina amin'io écran, écran rehetra na téléphone aza, diovina amin'io daholo ary azo antoka ny fahadiovana. Mampalahelo ilay tsy Noho izany, anarana rehefa tena hampiasa an'io zany, ny avantage-n'ity gel ity mantsy a. Ampio karaha manosy manao régie. Entiko, entiko. Ny avantage-n'ity gel ity mantsy a, ny gel hoy aho, rehefa avy ampiasainao amin'ny tananao ilay izy, de maina ny rivotra, vetivety de maina ny rivotra, ary tsy mila kobanina intsony. Zay ny antony Ah. mahatonga ilay izy atao gel io. Kobanina no fiteny fa tsy gobanina. Fa fahazarana ihany le gobanina. Ny fiteny koa ve manetroka ve sa masetroka? Manetroka ka. Manetroka. Satria manko be dia be ny olona miteny hoe masetroka be, masetroka be. Ah, fianakavian'ny lahy reny. Manetroka ny tokony ho izy ka. no miteny an'ireny a. Ah, fianakaviana ao, za tsy miteny aho. Fa Ah, izao tsy e. avy any ka. Le fianakaviana ale ale havanavana hitsiritsira Fa be reny tena ay, fiteny raha amin'ilay izy. ohatra ka raha ohatra ka teny ohatran'ireny hoa le mampisalasala. Miady mivady amin'izany lah. Zay lah fianakaviana mivady. Eh, tompoko azafady. Raha mampisalasala ny fampiasana ny teny anankiray de mamorona tsirin-teny miainga amin'ilay fototeny. Mamorona, ataovy mandidy le izy, asio tsirin-teny saradroa, asio, ny tsirin-teny saradroa moa zany misy tovona de misy tovana, de asio ma- ma- asio tovana hafa. Ankoatra ny man zany ohatra ny hoe mety ve le izy raha mi? Zay mihitsy. Ohatra Ampianaro mihitsy ny olona e. M mi ma man zany no tovona rehetra rehetra M mi ma man hozy izy ramose Irene. Enora, Enora, avereno tsara hoe zay tenin'i Francis. M mi man M mi ma man. Ilà letsy aza mamosavy le alika maty io latsaka avaratra ela. Sao dia ho avy indray ny resabe any anaty Facebook iny isan'ny lazaina fa maimbo tainy ireny. Ka Maninona no zay ataon'i Francis zay a, avereno tsara zay satria Tezitra fianakavian'i Baronina. be dia be a ny olona voa amin'ilay izy ny amin'ny fampiasana teny anankiray a mampisalasala. Tokotany ve sa kototany sa tsy fantatro le. Kototany kosa aloha dia betsaka no miteny an'io. Fa misy ilay namantsika ilay namantsika fantatsika akaiky be iny koa ary tena any Kositany. Ary tena efa efa fiteny zalahy mihitsy ilay izy. Ah, ka fa fiteny fahazarana izy. Ohatra, za ndray an, tsy rehefa teny anankiray ka tsy hita ny fiatombohany de mety amiko daholo zany zay itenenana azy na inona na inona na inona. Satria raha ny tokotany ndray kosa aloha de fantatra ny famoronana io teny io fa misy toko de misy tany. Noho izany raha vao koto tany kosa de mifamadika le izy e. Fa misy toko anie le izy de misy tany. Eh, eh, misy koto, misy koto ao Satria- an-tokotany, zany satria hoe misy koto tany. tokonam-baravarana ohatra zao misy le fiteny de misy zany tokonam-baravarana Ny eo Fa lasa hoe an-toko kotonam-baravarana. eo an- eo an- tokonan'ny tany de misy antokotany zany ary ny tokony izy antokon'ny tany Ah, le le izy. koto ange ry Francis nahatonga ny koto le hoe iza avy nareo ny tany. De hoe Rabe de koto tany. Fa misy olona zao tsy mahay miteny frigidaire zany mihitsy izy tena efa tena fri fri averiny tsara mihitsy Ity zavatra anankiray Eric rehefa diso. Fri J J J de averiny der der fri J der fri J der Tonena amizay. frigidaire trigidaire trigidaire fa misy Fa zany hoe frigidaire Ny ray Ino fri- mahasanatra zany amin'ny cyclo? frigidaire ray cyclo ray ambotakelaka ray ambotakelaka misy miteny ambotakelaka Zany kosa olona tsy salama angamba. salama mihitsy ka Salama tsara. ay Tsara tena misaotra, eh. le le zanaka le zanaka le namanay teny soixante-sept tamin'le za mbola mipetraka teny soixante-sept fa io zazakely ndray aloha izy eo eo amin'ny dimy taona eo eny taona eo izy mipetraka eny Tosy eny zareo tam'zany zao zany efa lehibe zany iny zaza iny e fa io tsy mahay an'zany fa de ny azy e Francis Tingbo foana Ratsy an'izany anarana zany. zay zay foana anazy Francis Tingbo Ratsy. Ratsy zany ka. Eny, Inona fa moa tsy nampiady an'le chauffeur taxi sy le bandy le le chauffeur taxi zany mpanany ihany. Le bandy manakana an'le izy eo a eo eo a- eto Antsahavola hoe aterina any Andohatapenaka. Ambotakelaka. Azafady, azafady. Ambotakelaka. Ohatrina eny Andohatapenaka. Ah, raha any Andohatapenaka aloha izy le le chauffeur. Ambotapelaka. Raha any Andohatapenaka aloha izy le chauffeur. Tena ambotapelaka ary farany. Zany va ataonao an'izany a? Tonga de tezitra izy. Raikitra, Adala izy. Ka izy io moa Ary le zany a. stylo, le stylo efa nandeha de mijanona le fiara de misy zazakely mangataka de namena tavoahangy. De ilay namana itsy zany mipetraka eo amin'ny côté passager eo amin'ny devant de amena reto zany tavoahanginareo reto a. Aha. De Tavoahangy misy rano? Ah, tavoahangy Eh, vide. Mangataka stylo le Tavoahangy anarana. vide. Ah, mba mba ameo stylo ianarana. Misy stylo. Ozy le mpangataka io Ozy le mpangataka io. Ataovy tsara ny fitantarana De le mpangataka zany miteny hoe ameo stylo. De le namana niteny hoe ah ah, sti sti lo lo tena amizay stylo. Iny ihany no averimberina satria efa zay le le mby ao an-tsaina. Efa raiki-tapisaka le izy. Ka amiko a raha teny anankiray zany teny tokana anarana anarana ka raha ampifamadibidiny olona ho vaovay le fomba fiteny azy mety foana tsy afaky ny ady amin'iny hoe barona rangahy izy fa tsy rabona sy tsy maninona zany satria tsy azonao ampifamadihana hoe ny fiforonany hoe barona dia avy amin'ny ba sy ny ro sy ny ne tsy zany akory io fa anaran-javatra tokana anaran-tsamirery anaran-tsamirery de mety am'izay anononanao azy Avy eo misy miteny amizay le frigido. Raha ohatra ka foron-teny le izy raha foron-teny le izy teny forona tamina tamina teny natambatra de eo no tokony hajaina le forony le izy Hoy ahoana? Teny malagasy zany Raha hoe vo le hevitra zany raha vao hoe vao zao no forona de le hevitra vao forona koa io. Zany hoe vo vo niforonina. Fa le le marina mihitsy Miarahaba ity antsika tenin'le- tonga soa tsara eto amin'ny rivotra Le Honora. raha- le raha- Ahoana ozy izy nareo teo? Marina tokoa ny tenin'le rangahy ato le hoe fa mahagaga ozy izy n'iza n'iza mihitsy na ministra na filoham-pirenena na député na inona de maninona ny teny hoe sio. Le sio mena mena. Ka izy io zany hoa Sio. tany amin'ny taona 60 tany a. Tany ho any nanomboka manao Aha, fiteny fa- hafahafa zany. Laha Toliara aloha mivola azy na Toliara io na io Fort Dauphin ndra io Ambovombe io tsy maintsy manao siho. Siho. Sihoa io sihoa. Fa tsy omena tsiny fa anaran-tsamy irery hoa reny. De afaka manonona am'zay tiany hanononana Ary azy tonga de daholo efa ny olona azonao rehetra. aloha izy de zay fa- Eh, Le chef-nay taloha zao a, tsy reveny mihitsy le directeur io chef io vazaha alemana izy fa tsy frantsay. De ozy izy rehefa mivory amin'ny 8 maraina, tokony amin'ny 8 mivory a, fa io directeur national io, io tsy tonga amin'ny 8 io, fa io amin'ny 8 sasany indraindray izy amin'ny 9. Ah là là, votre directeur national, il me fait vomiter. De ozy izy le mpandeha tsika hoe, vomir. Non, vomiter. Non, vomir, vomir chef. Non, vomiter. De toute façon, vous, vous comprenez ce que je veux dire. hein. Efa- efa mi- Ah, eh, Zay tenenina zany zany na vomiter io na vomir fa mampandoa zany ty tenena amin'io mampandoa an'io le directeur national reo satria rehefa anaran-tsamy irery hoa le anankiray iny ka rehefa iny no iantsoana azy tsy maninona any zay nivadibadihany iny ihany tsy olana zany fa raha ohatra ka na anarana noforonina misy anaran'ny fiforonana hoe ity sy ity natambatra arony sy tava le izy de arony tava no tokony fanoratana an'le izy ny fokontany dia misy n fa tsy fokotany tsy foko de mitambatra avy hatrany amin'ny tany fa fokona tany zany hoe tany maromaro atambatra isam-pokony fokon tany fa na an- lasa anaran-tsamy irery le izy de tsy nasiana tsipim-panohizana intsony toy izany ny tranomboky ny tranomboky de tsisy tsipim-panohizana intsony nofoanana ny trano ny tsipim-panohizana eo amin'ny m sy ny b fa natambatra ho teny iray tranomboky mba ilazana fa anarana Ao ireo toerana boky anankiray no zay mipetraka, eh. fa rehefa hoe tranombokin'iza tranombokin'olon-tsotra na tranombokim-pirenena misy tsipim-panohizana amizay eo amin'ny pirenena Io téléphone satria misy tranomboky samy hafa no azo ilazana an'ilay tranomboky. Ah, Ka misy koa manko ny teny, eh? Tsy néologisme zany hoe fa teny Aha. efa teo fa ahodintsika ny fomba fanazavana azy. Fa misy koa manko ny teny a, arakaraky ny faritra misy azy ny dikan'le teny satria izay le fomba le fiteny avy any amin'le Ah, faritra zay anankiray. ka ambara io teny io ao. De misy Satria ny fiteny any amin'ny faritra mifangaro amin'ny tenin'Antananarivo, teny malagasy Antananarivo, mifameno, mifandrimatra io, mamoaka teny hafahafa le teny. Fandramatra. Mifandramatra. Ino mifandrimatra aloha? Mifandramatra zany ohatran'ny hoe fandrimatra koa azo lazaina. Azo Ah, lazaina ka. teny forona vaovao nataon'ny Honora zay fandrimatra zay. Fa le teny zany ohatran'ny hoe misy teny zao tany amin'ny faritra nalehibe azy zao de hoe ny bitsoka. Fandrimatra Ny bitsoka, barona ny dikany a. ny dikany dikany hoe bitsoka Fandriana folaka. bany de rasaka. Ka rehefa tonga teto Antananarivo ka niteny hoe bitsoka ny Eh, tongotro eh. de nomezan'ny olona tsy fiteny ny bitsoka fa mipitsoka ny fiteny. Fa Ka any tsy amin'ny faritra tam'izany fotoana izany tsy Ambatondrazaka azoko le izy hoe ny bitsoka tsy azoko ah, ka tam'izany fotoana izany tsy azoko hoe ay arakaraka le faritra sy le toerana kay no mahasamihafa ny teny sy ny dikateny anankiray fa efa tanterena vao azo ay Fa ve ny zany le mibitsoka izy ihany e. ny mipitsoka. Bitsoka ihany ny Bitsoka ihany bitsoka. ny bitsoka ka. Mifolaka ihany zany. Fa ny antony Fa mantsy ila ny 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 Samoa zany bitsoka ihany ny anao. Mifanakaiky mantsy ny mibitsoka sy ny mibitsika mangina sy vetso tsy tsaroana satroko ry tiana hoe ho anilanao foana hatrany tapodoka hatrany paladia de satroko safosafoana indrindra moa fa le fatroko io a betsaka néologisme zany ny teny izay miverina ampiasaina zany am'izao fotoana izao ato anatin'izao resaka aretina mifindra izao eo am'izay ary valan'aretina inona ny antsoina hoe valan'aretina inona ny antsoina hoe tsimokaretina ary inona no antsoina hoe soritr'aretina Marina Zany daholo zany zavatra zany a ampiasaina miverimberina daholo am'izao a Ary dia ny manahirana valan'aretina sasany de ty inona moa zany? aretina aretina mifindra be dia be ity no atao hoe valan'aretina Maninona izy Misy- io no atao hoe valana? Ah, satria ohatran'ny rano avy any ambony makaty ambany de tratra daholo zay any ambany rehetrarehetra any mivalana avy any ambony makaty ambany Mikorina zany. Mikorina mikorina zany izy Mikorina Ah. manaraka renirano ohatran'iny renirano zany Manaraka teo, manaraka lalana Ino moa ny hiran'i Mily Clément? Manino mamonomono biby valy. Valagna Biby tsy haninona valy akory de vonono valy. Oh, mivalagna miatsinana, mivalagna miagnandrefa, mivalagna, mivalagna zany midina mivarina mankany zany mivarina. De tratra daholo ny olona. Fa misy fitenenana ihany koa, misy misy ny pa- Mahavavy, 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 mahavavy. tena raha. Misaotra an'ika io. Mahavavy. Ary izy mahavavy fa tsy mahavehivavy diso koa. Mioriky, mioriky miatsinana, mivalagna miagnandrefa. Dia misy ny pandémie. Zay tsy hita zay andikana azy amin'ny teny malagasy nefa épidémie no valan'aretina. Ny épidémie Inona ity zany dia pandémie zany? aretina Ny mifindra, aretina épidémie, mifindra. Ny épidémie, Aretina mifindra. Raha amin'ny faritra ray fotsiny izy. Amin'ny teny frantsay izy fantatra ny dikany ka. Ah, ah, azavaina ihany aloha zany. Amin'ny faritra ray fotsiny izy a, Raha ohatra ka épidémie ohatra ny hoe Tananarivo fotsiny a, Madagasikara fotsiny a, de zay izy épidémie. Fa ny pandémie izy a, raha amina faritra be dia be, Mihanaka. be, mihanaka, efa Ary mihanaka. amin'ny ankapobeny aza ny De mety pandémie tonga amina mihanaka zany. firenena hafa mihitsy. Aretina Tonga de mihanaka. miova firenena mihitsy izy de Zany lasa koa hoe pandémie. tsika teny an-conférenciste hoe tsy afaka tenenina ange zany hoe fihanak'aretina. Hanak'aretina, hanak'aretina, hanak'aretina. Fa ny ray valan'aretina. Zany anarana satria tadidio fa rehefa tsy voafaritrao le fiantsoana an'io zavatra anankiray io tsy voatery ho aretina de De tenenao sahirana mihitsy. sahirana ianao hanome fanazavana aloha voalohany indrindra de sahirana ianao Dia aza hitady manazava. hitady an'ilay fomba hoentina miady aminy satria na ny fampiasana an'le izy aza hoe inona ity zavatra miseho amintsika mianakavy ity valan'aretina hanak'aretina épidémie pandémie ny Ty zao lazain'ny riposte ny Spaghetti. foibe ny foibe foibe le cluster le foibe n'le izy le foibe n'le izy ny foyer hoy ny teny frantsay avy aiza le izy no mipoitra nefa tsy foibe le izy fa ny foibe mantsy ohatran'ny hoe zavatra iandronan-javatra anankiray misy misy zavatra tokony ho foronina zany eto a nefa misy teny Ny malagasy pandémie efa misy zany teo a, aloha zavatra mampalemy zany hoe pandémie Mampandemy. malemy Mampandemy. voalazan'ny namana koa ary ampitaina amintsika io Fa Ary ny épidémie zany pandémie madémie. ny épidémie Marary zany a, tapany ianao. Tojo anao iny. Eh, Tojo fa ny anao, pandémie zany a zavatra mampalemy épidémie. izy Eh, ka Fa mety pandémie ty tena tsara aloha mety nanazavan'i pandémie. Francis an'io ary isaorana eto a satria ireo zavatra ireo dia miverimberina matetika amin'ny radio Fa, télévision fa mila mila miray fo sy saina aloha ny olona miteny azy sy ny olona mihaino azy sao de amoromporona re manina raha amorona teny gasy io aza mamoromporona rehefa tsy Fa tsy mahita mety. fa Rehefa tsy teneno mety, fa fitenenan'le teneno. namorona azy avy any aloha am'izay mba ho azony be sy ny maro le izy ao allo hein Allô? yeah Ragoty Ino ny sary fa tonga? Eh, anisan'ny mahafinaritra foana mahita fa io sary fa mipoitra ohatran'ny Aiza? mijery Parce que avy kasket koa fa ratsy ny Honorat. voalohany. Honorat. Honorat. Ialahy ohatran'ny bandy maty voalohany amin'ny film amerikana. Ohatran'ny ialahy hono maty voalohany amin'ny film amerikana. Maty voalohany amin'ny film amerikana? Maty voagaga. Naiza vao mahafantatra hoe maty voagaga? Any Ialahy indray a, ohatran'ny mamy basara. Lasa teneniko rehefa avy eo maty voagaga. Ay, le mifiripi-kevitra. Ay. Mifiripi-kevitra moa zany ny mahazatra Tsy taloha misy sary kanefa avy any ny tsy aminà. mitranga. Tena misy zavatra ohatr'izao mitranga zany. Ah, misy tuyau paompy a, de vaky le paompy. Ka tsisy misy quincaillerie de tsy hita zay hevitra. De teny amin'ny fripomby aloha, teny akaikin'ny tsena Talatamaty, tsy nahita. De miantso ny mpanao paompy hoe paompy a, mety mahita ve ianareo tsy mahita? Tsy hita zay hevitra e. De mamono compteur, mamono compteur. Tamin'ny omaly moa ny Jirama nitsidika nijery hoe ahoana de tononina avy aty an-trano zany le numéro anankidimy anatin'le compteur. Oh, sisa vaika e, de izy mandray ery ivelany ery ka taona fa zay mihitsy ny efa fifanarahana moa zany amin'ny miditra sy tsy miditra. Kanjo le compteur ray tsilopilopy sy tsy zatra hita mihitsy. De tsy maintsy nampidirina ho an'ny alika ihany le kofbay anankiray. Ny anay moa zany ny alika efa ohatran'ny mpiasan'ny Jirama ny isan'ny kery mafy mihitsy amin'le tena hoe tena mampijaly an'le facture. Fa efa nizarina ihany ireo mahafinaritra ireo bandy ireo. Fa mitsilopilopy. Kay le izy mitsilopilopy rehefa ratsy be courant mandeha ao anatin'le izy. Zay de raisidraisina andrambany zany le chiffre. Ka le facture zany de facture mandeha amin'ny kajy any anatiny any zareo any. Ny ankoatran'izay, mbola firipin-kevitra ihany, ny resaka tena ilaina tokoa anie araka ilay quincaillerie ilay teneniko teo a, tena amin'izao fotoana izao a, dia atahorana ho feno kankana ny biby koa satria nahoana? Satria satria tsy misy ilay ronono omena an'ilay alika kely 2 volana aloha izao tsisy ka, amidy izany ry tsenan'ny tantsaha Mihidy koa ry tsenan'ny veterinera mivarotra an'le zavatra ho an'le biby zany. Mino aho fa betsaka koa ny na ny tantsaha na ny mpiompy manana an'izay olana izay. Ny laisoa sy ny anana maniry amin'izao dia feno lavaka be dia be nefa dia tsy hita aiza ny hividianana an'ilay zavatra le aparitaka amin'ilay izy satria ny gel hydroalcoolique Mampiasà tsy bio. mety amin'ilay anana. Manamboara. Ah? Manamboara. Eka, le zavatra anamboarana anko tsy maniry ery am'le bozaka e. Satria bozaka aloha zao no maniry tsara Mividy eh. tain'omby de alona anaty rano mandritry ny herinandro de efa sa de efa mety zany, asio sakay ohatra, vovoka sakay. De de atifitra miaraka aminy. Ka zay le firipikevitra zay anontaniana ny tantsaha ety akaiky any angamba aloha inona ny ataon'ny namana sasany aloha zany. Lavenona koa azo atao, a. Fa Tsy tena- miketotra. Fa ity moa ny ahy zao a raha kelikely ny anahy zany fa rehefa tena ny fambolen-dehibe tokoa moa zany amin'izao manahoana rehefa ao anatin'ny fotoana alohan'ny hijinjana na alohan'ny fotoana hamindrana dia misy tapa-bolana somary rosina koa ny famindrana ny any dia zay zay ny fidirako fahafiry le ty zay raha Ok, zay ny an'lah a. Fidirana fahafiry zay Fa efatra zay. Sivy sy fahatelo indray le ty Ramandry sivy sy fahatelo indray a hiresaka momba an'le hoe misy foloalindahy ny tafika Elah ange moa mora miaramila, tezitra ny mahavoalahy. gendarme moa zandary ane ny polisy moa polisy Fa Elah hoa io ny mora any tezitra amin'ny mahavoalahy. Tsy avelako miditra intsony lah sy fahatelony eo dia hitanlah fa ho tezitra be lah. Satroka aloha. Asory le satroka. Asory aloha le satroka. Na Indiana Jones. Ah, fa le resahana rehefa avy eo nisy le zavatra niresahan'le ao miaramila e. Le misy an'le voasazy le tarisy tatsy sy tarihiny a. Amin'ny sivy fahatelo no niverina hiresaka an'iny hoe zava-dehibe Ah. tokoa ireny anie. Hoe manahoana tokoa le porozenitra ni-proposer-na ho an'ny directeur CG. Zay aloha dia tena Ah, fahatelo zay le ty a. Mbola hiditra fanefany aka fa angaha tsy indroa isaky ny tapaka avy atsasak'adiny? Ok zay aloha ary e. Ok zay aloha. Ah, ohatry ny misy adinony izany any alika hoe ah, tsy manapaka mihitsy aho, nareo manapaka mihitsy. CSB 2, B2 mihitsy. Ahoana? Centre de santé de base. CSB 2 ao ah. Sao dia premier niveau spécialisé. Mbola ao elah? Sao dia premier niveau Ah, spécialisé. Ok ary e. Ho anontaniana ho anontaniana ny fampanontany zay ato hoe CSB 2 ny CSB dia misy 1 ny misy CSB centre de santé de base niveau an'le 1 dia Inona niveau le an'le mahasamihafa 2. an'le niveau? CSB 2 1, CSB 2, CSB 1. Hoe? Oui. Ah. Ah, le mbola tena be dia be anie zany ny zavatra misoratra amin'ny teny frantsay e. Io tsy maninona io, tsy azo elana io. Raha ohatra ka tsy asiana finiavana be ela be ela be. CSB 2 mbola tena teny frantsay mihitsy dia na ny olona eny am-bavahana CSB 2 a. Dia ohatran'ny nefa ny KPSV taloha teny gasy a. Dia raha afaka ovaina amin'ny teny malagasy izany ilay izy satria tena mbola io aloha fanompoantsika an'ilay fitenenana izay na amin'ny soratra na ny soratra eny amin'ny bureau administratif rehetra tokony tena misy ezaka be atao mihitsy e. Efa za no mandeha mandika azy rehefa tena ilaina dia maka ma- mitsa- mitsangana ny olona dia mitehaka raha vao izay ny atao. Ah, ah, aiza moa zany zao zao eto Andotapenaka, Andotapenaka nareo. Jerena aloha le CSB 2 aloha. Misy ny CSB 2 CSB mantsy a. CSB Deuxi- 1. Niveau 2 le izy. De misy ny CSB 1, centre de santé de base. Niveau 1. Niveau 1. Inona maha samy hafa an'ireo? avy eo Inona ny ny dokotera SMS e? ao anatiny? Sa tsisy dokotera ve le anankiray? Satria ny sasany toa hoe misy CSB 2 fa sage femme fotsiny ireny ao, nefa tokony ho dokotera anao. Tokony izy tokony ho Ny infirmier CSB no 1 atsy. zany raha fa raha fahazahoako azy a ny tsy fitovizan'izy roa dia ny ny ato amin'ny CSB 2 a be dia be kokoa ny inona re zany ny olona miasa ao Mety misy infirmier a, mety misy sage femme, mety misy Io dokotera. mino aho fa miankina amin'ny lehibeny ao. Iza no lehibe amin'io? Raha amin'ny toby miaramila mantsy ilay izy dia hoe tokony ho général ny lehibe rehefa amina toby toy izao, tokony ho colonel farafahakeliny no lehibe atsy amina toby toy izao. Fa mino aho fa misy Fa an'le amin'ny fa- CS, Fa- fa CSB efa ilay izy nijery a. aho, tsisy fanazavana Eo teknika amin'izay be ilay izy ato. eo rehefa vao tsia, tsy nahita fanazavana mihitsy Tsisy tsika. fa tonga dia hoe hoe CSB 1 CSB 2 fotsiny. Dia Fa misy eo manko ny ilay centre jery de santé hafa ankoatran'ireo CSB ireo a, satria ny faratampony fantatra toy izao dia ny CHU, centre hospitalier Ny CSB universitaire. 1 zany tsisy médecin. Tsisy dokotera ao anatiny. Tsisy ao. Ah, izay. Infirmier zany ny ao de zay angamba. Raha sazy. De sage femme. De misy sage femme ao anatiny. De misy Kanefa dia ahoana sage homme? aide-soignant, Mety misy Misy lehilahy ao anatiny. Misy benao abo. Misy benao Benao abo, inona ny Misy benao anarany? abo be dia be ireny. Eh, Fa ny misy ny centre hospitalier universitaire, ny CHU, Ireny izay izy efa efa ngeda be. efa farany aty ambony aty. Fa ny hopitaly rehetrarehetra ihany koa dia samy manana ny spécialité-ny. Misy ny atsy ny hopitaly natokana ho an'ny rehefa hoe momba ny ORL ohatra, ny ORL moa ny aty amin'ny tapotapon-doha aty a, ny orona, ny vava, ny tenda, ny sofina, ny otorhinolaryngopharynx, ORLP. ORL, ORL fotsiny ka. Otorhinolaryngopha- ah, laryngopharynx. Misy ohatra misy pharynx ny farany raha tsy diso aho. De ireny a, ohatra hoe atsy ananana, rehefa hanao an'ireny nareo a, de ao ananana ao ny hopitaly tena mety amin'ireny. Rehefa resaka nify a, atsy ananana no tena tsara. Tsy hoe misy tsisy manao nify ao amin'ilay anankiray a, fa ary ananana ny spécialiste kokoa amin'iny. Rehefa resaka aretina cancer, de fantatsika angambany hoe aiza no tena mandeha raha Satria vao manko zao cancer manko zany misy ohatra. fotoana le hoe rehefa mianatra médecine ny ankizy de hoe rehefa hanao dentiste de any Majunga kokoa no tsara. Satria any misy ihany koa ny fianarana biby. Ah, De any koa ny vétérinaire satria any zany ilay natao hoe ohatran'ny hoe spécialiste zany ohatran'ny hoe nakanikany daholo angamba atao hatratsika ry de nakanikany daholo ry zareo. Inona ny CSB 2 de FBF 2 inona ny FBF 2 De anaty e? arakarak'izay ilay izy. Fikambanana Fikambanana fahasalamana faharoa. Fikambanana be fitiavana roa. Ay, ny Zay maha mazava tsara. Tobim-pahasalamana dingana faharoa e. Dingana voalohany sy dingana faharoa ohatra mety daholo zany. Tobim-pahasalamana voalohany sy tobim-pahasalamana faharoa. Ah, Io a de nanisan'ny nisy liste teto nomena hoe reto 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 avy a ny liste Toerana. CSB 2 na ny inona koa le anankiray karma. Karma le anankiray le nanontaniantsika hoe iza mba mahalava na- ny fanalavana le hoe karma. De inona koa le karma? Deuxième A le izy. Ny- ny- Sao de laza le karla ty. C A R deuxième A. Efa misy namaly tato le izy fa ndraso. Mba jereo indray aloha ny fanalavana an'izy. Misy maromaro izy ireny zany, e. zany zavatra zany a, rehefa tsy fantatsika. De eo am'izay ary, mba hiadiana amin'ity coronavirus ity, de nanangana toby tetsy teroa ny Ny karma fitondram-panjakana. hono a dia campagne pour la réduction de la mortalité maternelle et infantile en Afrique. Inona? Karma, C A 2 R M M A. Campagne pour la réduction de la mortalité maternelle et infantile en Afrique. Heveriko fa fitsaboana biby zany izy io hoe karma io. Le karma rary reny zany. Ya, Isaorana le karla ty na de efa le izy avy any zany. Fa misy anaran-javatra maromaro am'izay ny foronin'ny fitondram-panjakana zany tao ao. Amin'izao Hein? fotoana izao. Vao nanomboka nisy ity resaka confinement ity a, de misy ny fangatahana autorisation spéciale ho an'ny fivezivezena etsy sy eroa zay lasa gaboraraka be le izy de nifarana indray rehefa hoe tsisy intsony an'izany indray. Ny foronana atao hoe CCO. Hay ay sangody inona ity CCO? Centre de commandement opérationnel. Inona ny dikan'izany? Aiza io? Ny CCO Satria dia nalaza tary- izy io. Ehe. CCO dia Satria teo amin'ny- nilaza tary amin'ny Tary amin'ilay trano fitaratra be tary dia Eh, navadika ao tary amin'ny amin'ny Mining Business Center MBC Mining Business Business Center teria tery Ivato. I Mamory io sa inona ny filazana io? Ah, Akaiky Ivato e. Ankoronjomanga. Na, tany Ivato tany. Tena vadika ao Am'izao amin'ny izy CCI ao indray izy CCI zao. indray izy zao. Hay hay. Satria ao Andefa amin'ilay- message am'izay io ao ao amin'ilay amin'ny CCI Ménine, ny lasa CCO. fandraisana marary. Lasa lasa ao amin'ny Mining Business Center ny CTC am'izao. Inona indray ny CTC? io indray Centre de traitement de Covid 19. Jereo am'izany le izy a. Fa de le Le eo le teo akaikiny io a, Antotapenaka. Eta Francis le eo akaikiny io le c'était c'était quoi? C'était quoi? C'était c'était il y a longtemps. C'était Nirina any Ambositra. Francis, reny le blague na fo reny. Izy raha eto Jereo tsara. izy aloha de ela izy Jereo tsara fa mbola mbola misy hoe CMC eo Andotapenaka zao. Fa CMC Milahatra hafa mihitsy eo ato amin'ny CMC zay te hanao test sy te hitsapa fahasalamana ary mbola mandray Eo olona any a- amin'ny CMC. eo amin'ny Centre anareo. médical Covid 19 io. Io Andotapenaka. Eo Andotapenaka io. Eo eo amin'ny village Voara io. Zay zavatra roa samy hafa. Raha ohatra ka tena efa azoazonao antoka fa tsy mila manao test intsony ianao, tsy mila mitsapatsapa intsony, tsy mila manao consultation intsony, fa tena efa azonao antoka fa tena coronavirus io mamely anao, de mankanesa any amin'ny CM CTC. Any amin'ny CTC, any amin'ny MBC. Io zany Taloha le- MBC, io zany le- MBC, Mining Business Center. Io zany Francis le anampiana BCMMM. fanazavana. Io zany le anampiana fanazavana hoe aza makany a raha vao tsisy soritra aretina ianao fa lany fotoanany fotsiny ianao. Aza makaiza izy makany Aza io. makany amin'ny Fa misy olona Le manana CTC, zany- le CTC, aza makany amin'ny CTC zany raha tsy misy soritra aretina ianao. Fa raha ohatra hoe te hitsapatsapa ianao hoe manahoana ny fahasalamako tsara fa misaotra, makanesa eo amin'ny CMC, eo amin'ny village Voara Misy manko Andotapenaka. olona- Sady CMC nge mipetraka eo Ambohitrimanjaka e. Za nandefa SMS ho aloha de nazavaiko mihitsiny. Efa nifindra ny CCO, isy fivoriana atao zay, antsoina itsika anankitelo mba hivory hiaraka amin'ireo tompon'andraikitra ao amin'ny CCO, ao amin'ny CCI. Aiza tsara? Ao amin'ny CCO, ao amin'ny CCI. Ka eo, lasa nifindra ao amin'ny CCI ny CCO amin'izao, fa tsy ao amin'ny Mining Business Center intsony. De tsy maintsy azavaina soratana mihitsy hoe CCI, CCO. Fa misy CCI hafa ihany koa nefa ny ao amin'ilay toeram-piasana, cellule de contrôle interne. Io indray zavatra hafa ihany koa io. Tsisy ifandraisany. Tsisy ifandraisany io zany fa fanaovana audit interne ao anivon'ilay toeram-piasana indray koa io. Mifangaro ireo rehetrarehetra ireo. Zany a, zany zavatra zany a, vitsy ny olona manome fanazavana an'io amin'ny télé a. Raha mba tsy ilazako hoe tsisy mihitsy aza. Anisan'ny Tamin'ny olana fotoana amin'izany nitokanana le azy no teny- nandeha le fanazavana fa noho izay mandeha le asa mandeha le asa. Tsisy manazava Tsy hain'ny intsony olona ka. le izy. Tsisy Sangojo ny raharaha olona. zany intsony De le olona mamonjy hopitaly. Hopitaly. Angamba ataontsika hoe tsy fanomezan-tsiny le izy amin'ilay Tsisy manome tsiny an'izy ange le Erika fa- amin'ny lasa Ahoana re fiteneko an'izany? Lasa Homba ny lasa. Lasa mifamahofaho be daholo ny zavatra rehetra rehetra, lasa haingana be ny fivoarana zavatra de variana any am'le zavatra anankiray daholo de adino hoe misy a Zavatra fototra misy tokony zavatra hazavaina tokony aloha. hazavaina sy Ka tokony eo le hoe satria Adidintsika izany. Basta. Eo eo zany le adidy ao anatin'ilay izy hoe tokony ampahafantarina ny olona foana hoe inona ny andraikitr'ity zavatra ity, inona ny andraikitr'ity zavatra ity satria lasa le fifamofoan-javatra izay dia ohatran'ny hoe lasa variana amin'ilay aretina fotsiny tsika. Aza Kanefa eo ane- eo aloha. le olona nefa ane be dia be le olona mitady hoe aiza moa zany raha te hanao an'izao, aiza moa zany raha misy an'izao. Dia io le tokony hazavaina foana. Ohatran'ny hoe le hanina fotsiny zao barona. Ohatran'ny hoe misy an'ilay TVM zany zao tsika Raha hoe dia alefa amin'ny isan'andro kosa TVM aloha mety isan'andro hoe tsy hiditra zao amin'izay an isan'andro ny dia mazava. fanda- Ao aloha zao zay fanazavana. Raha isan'andro aho mety tsy hanam-potoana izay hoe isan'andro dia hanazava an'izay Ka zay foana. tena Ah, fa atao mety karazana hoe reportage ka. ny tiana ho Mety tokony tenenina atao foana. ange tiana ho tenenina raha resaka dia zao hoe, fantatra ao fa tsy maharaka ireo olona ireo de tokony misy olona hafa zany a ampanaovina an'izay, Manangana ah, cellule anankiray mpanazava fotsiny. mpanazava- ah, manao Fa an'izay. izany Mpanazava no style. ilay antsoina hoe cellule de communication eo anivo. Misy cellule de mi- misy cellule communication nge eo amin'ny CCO e. Ohatra fotsiny zany e, ny tiako Ma fille me fait penser à moi quand je la regarde. On est fan d'aventure. Je passe mon temps à courir et ça l'amuse. On dirait un mini-moi, mais elle a besoin de beaucoup plus de fer pour sa croissance. C'est pourquoi, quand il s'agit de lait, je choisis Blédilait Croissance. Parce que main dans la main, on lui apporte le fer dont elle a besoin. Et parce qu'elle a besoin de 6 fois plus de fer que vous, Blédilait Croissance est riche en fer. Avec en plus tous les bienfaits du lait, main dans la main avec Blédilé Croissance pour l'accompagner tout au long de sa croissance. Pom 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 pom. Mais pourquoi cries-tu Tu vas réveiller toute la maison. Chérie, écoute, je m'entraîne. À chanter faux, c'est ça Mais non, chérie, c'est la reprise. Quelle reprise Mais je ne la connais pas celle-là. Mais le foot, chérie, le foot sur les bouquets Canal+. Pour votre plus grand bonheur, le football fait son grand retour sur les bouquets Canal+. Retrouvez le meilleur des championnats européens, Première Ligue, Liga, Série A et la Super League sur vos bouquets Canal+. Les bouquets Canal+. RDJ amin'ny sivy maraina. Tso-drivotra! Tso-drivotra! Tso-tso-tso-drivotra! Mampisangoatra anie ty resaka ty fa marina mafy mihitsy fa aleo miresaka zavatra hafa. Lazaiko teo a, ny ny tenako hoe misy hoe tsy tsy ampy, tsy fanomezan-tsiny hoa le izy fa angamba ny adidintsika no manampy azy ao amin'le hoe sitrana. Eo foana mampisangotra sy mampiady ny olona. Rehefa hoe sitrana, ny dikan'ny hoe sitrana tsy misy an'le soritr'aretina intsony ianao fa mbola mitondra an'le aretina ianao. Tsisy symptôme ianao Tsisy fa porteur symptôme. sain. Ah, Ataovy teny frantsay izy amizay Zay- zay malaky. mihitsy, ah. De dikan'izany a, Sitrany solo. rehefa sitrana ianao zany hoe sitrana ahy io zany tsy mitondra an'le izy intsony a, fa ny Mhm. dikan'izany mbola mihiboka ianao 14 andro. Tokony hihiboka. Mihiboka ianao satria rehefa dika tsotsotra ianao niady mafy ny vatanao tamin'ilay aretina. Dikan'izany a, Marefo mila ianao. atao hoe convalescence ianao. Fa tandremo fa Fa marefo dikan'iny a, ianao. Marefo ianao a, ary mbola mety hiverina io aretina io a, ary raha miverina io a, dia dangerous. Sady mafy be mantsy raha vao rechute, rechute moa filazan'ireny, mafy be ny fiantraikany. Dia mila maka aina ny vatanao a. Izay ny hoe rehefa sitrana ianao dia mifalia hoe sitrana ianao a, fa sitrana tsisy soritr'aretina ianao fa mbola mitondra an'le le Ary ianao mitondra io a, mbola Mbola mamindra. mamindra no sady mety mbola handray koa. Zay. Eh, ary ny olona rehetra, zao koa, misy olona koa mihevitra hoe rehefa voan'le izy ka sitrana, sitrana, Dia tsy voa atao ny intsony. test de hoe tena négatif, de hoe tsy ho voa intsony. Ah, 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 ah. Io tsy ohatran'ny Mbola tsy kitrotro. voamarina ka. Tsy ohatran'ny kitrotro io. Io zany a, Tsy ohatran'ny nenjamboalavo io. Fa mbola mety hiverenana ianao eo no eo a, fa tsy hoe miandry herintaona na roa taona akory. Mbola Ka tandremo. tsy mbola tsy voamarina le izy zany, Fa mbola la tsisy vengeance sera manam-pahaizana, terrible. tsisy manam-pahaizana mbola nana nafaka niteny hoe voaro ianao. Ao anatin'io tsia. Tsy mbola nisy an'izany fa mitandremo ianao satria ny tany Chine sy tany Italia nisy olona efa voa no niverenany. Niverenany voa. Niverenany indray. De iny zany tsy voamarina mihitsy adika zany a, rehefa ohatra mia- rehefa si- atao hoe sitrana ianao. Espagne koa voa e. De dika zany a, Barça mba nandresy miverina- 2-0. Miverina any amin'ny ohatran'ny olona tsotra ianao rehefa avy eo. mitovy amin'le olona rehetrarehetra ireny ihany ianao. Satria zany rehefa de tena mety atao ny ho voa. fandinihana ohatran'ny tsisy idirana resaka toetr'andro ihany le izy a. Eh, satria Maevatanàna Satria zao Maevatanàna zao voa. Jereo ny any Afrika le Na ny Dubaï, ny any amin'ny- Fa ny Tsy ao ireny tany Afrika- mafana no- ny ao Afrika Atsimo aloha zao a 5000 ny isan'ny maty. Afrika Ay, ay, Atsimo io a. ay, ay, ay. Afrika Ay, Atsimo ay. manana toetr'andro ohatra antsika. Mitovitovy ety amintsika ety 5000? afovoantany ety. Mangatsiaka ny Afrika Atsimo, misy olona matin'ny hatsiaka mihitsy rehefa tonga ny fotoana Ny ririnina ohatra Atsimo zao a. misy misy la neige. Ary misy faritra any Ampopo mihitsy any. I Egypte dia 304 ny Mahazo isan'ny miditra maty ianareo amin'izao. avy eo e. Be dia be ny maty a. Dia anisan'ireny ny aty ary i Seychelles amin'izao fotoana izao izay neritreretina fa tena hoe nahavoafolaka satria Seychelles nosy tambanosy. Ha, tambanosy le ty. Tambanosy. Tambanosy madinidinika archipel. Karazana Dia- foko fahenina ambin'ny folo izany. tambanosy madinidinika ry zareo niverenana satria teo zany hoe voafolaka voafehin'ny Seychelles tsy tafiditra tao mihitsy fa nisy niditra kely tao nisy ray voa de avy eo sitrana le ray tao de nangingina i Seychelles fa niverenana Seychelles zao dia azo lazaina fa ao anatin'ilay mitaitay bombina daholo ry rony amin'izao fotoana izao satria ao mamely ny coronavirus ity Afrika Atsinanana rehetrarehetra ity ny Afrika tsisy tanàna tsisy firenena intsony angamba zao a tsy voan'ity coronavirus ity eto ambonin'ny tany fa samy voavoany kely eo daholo fa i Brésil zao no tena mitondra faisana zao États-Unis zao no Ary tena nanao mitondra ny faisana prezida e. Prezida voa. Ry- i Ah, i président ny Jair- Brésiliana zay a. Jair Bolsonaro. Ah, Brésiliana, vatsavay tsara fa sao de Matoa tsisy resaka hatreto aloha ny Jair Bolsonaro a de mety efa sitrana izy satria i- anisan'ny i- mitovy izy mitsam ireo i Trump sy Bolsonaro anisan'ireo olona niteny hoe tsy ilaina zany manao masque zany e sa atao toy izay ihany ny fiainana andavanandro aza mivaky loha am'zany zao no fanambarana izy Le ry no mitarika an'le grevy hoe tsy mila confinement. Ehe. Izy no mitarika. Ny filoha Nefa izy Bolsonaro io a président, eh. fa ny filoha Trump indray de tena nanao fanambarana hoe tsy ilaina zany masque zany tena raha ny sitrapoko izy tsy mila manao masque zany tsika fa dia Gripy aleo tsisy hiainana dikany io izy aleo zay. hitohy ny fiainana andavanandro fa mana- manimba ny toekarentsika amerikana ity Amin'izao fotoana izao nanao fanambarana ny Ah, filoha Rakoto. Trump omaly fa hozy izy hoe ny olona manao masque no tena olona tia tanindrazana indrindra. Ny tsy mibadika mihitsy ny zavatra nolazain'i Donald Trump. Noho izany efa tena naverimberina foana moa filazana fa tsy halohalika intsony ny ranombary fa efa hatenda. Hatenda. Hatenda ny ranombary izao. Ka mila fitandremana etsy sy eroa izy ity. Ireo zavatra be dia be natsangan'ny fitondram-panjakana eto amintsika ireo dia ilana fanazavana. Efa nambarantsika teo. CSB 2, CMC, iza moa le mpanao CMC. CMC, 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 Karma, le teo Karma, ny Karma efa nisy teo, ny Misy koa ny Karmaly. CTC, ny CCO, ny efa nanao fanambarana ny CCO a. Ny CCI. Aza milahatra aty aminay ianareo andeha hitady autorisation spéciale fa tsy misy io. Satria be dia be ihany ny olona manantena hoe sao dia mba mahazo autorisation spéciale. Nisy mantsy ny autorisation spéciale teo ary dia nomena an'ireo olona rehetra maimaimpoana ilay izy fa ireo olona nahazo azy nivarotra. Nanao Nisy hadalana. nivarotra hatramin'ny 200 ariary, nisy nivarotra hatramin'ny 300 ariary. Zava-doza anie izany e! Mba hahafahana mitondra mpandeha. Ka ny nanaovana ny saran-dalana tamin'izany fotoana izany mampitohy an'Antananarivo sy Toliara, 200 ariary ny olona anankiray. Miafina io an! Miafina. De ao anatin'ny entam-barotra Manino le ao mec? misitrika ny olona mba hahafahana mahazo an'ilay karama fotsiny a, 200 ariary ny olona anankiray, mitondra olona 10 izy Mba miverina de ve efa zao zay vola zay? Eh, eh, arakaraka le olona satria raha mitondra olona 10 izy ampiarahany amin'ny voatabia sy ny anana ao sy ny karaoty sy ny salady, ampiarahany ao ohatra ny olona 10 io, olona nandoa 200 ariary avy, entana avy aty Antsirabe na avy aty Antananarivo entina any Toliara satria sakafo mahazo mandeha, eritrereto 200 ariary ampitomboina 10 efa 2 tapitrisa de efa mandeha efa mandehandeha ho azy a. Francis aloha ohatran'ny najanony zareo ao De Toliara najanona le le izy. Satria ah le aty aloha zay najanona le autorisation spéciale zay fa ery an-tampony ianao mahalala le Andatabo. anarana. Anda. Andatabo. Latabo, latabatra. Latabo. Dia mitanjozotra be eo zany zao a, ny camion be dia be miandry fidirana any Toliara, tsy fantatro hoe rahoviana izy niditra na efa tafiditra ve Ka izay. tokony hiandry efa 15 andro eo ireo, tokony en quarantaine 15 eo ireo. Ka simba ao zany le voatabia sy tongolo. De Io zany miaraka zavatra ambô. tena hitanao hoe mampiratra ny voamasonay avy any anaty ala be ka tonga tao tampon-tanànan'i Toliara ny fahitana legioma frais be. Karoty mbola tena dangitra tsara, ohatra hoe henjana tsara. Laisoa, anana, tsy fantatro hoe ny anana Ya, avy aiza. faly miarahaba antsika tompoko lahy sy tompoko. Mbola tena henjana Miarahaba antsika indray zany. tompoko lahy sy tompoko vavy, Io tonga izy soa. hoe ahoana moa no nahatongavan-dreo teto fa tsy le hoe avy any avy any Antananarivo, tonga any Toliara ny legioma mbola tena mendrika be mihitsy ny voatabia tsara ka tsy fantatro ny voatabia avy aiza no tena Hiainga any. Ka raha ohatra ka ajanona. Nisy ovy ve tamin'izay? Misy. Dia voatabia sy ovy izany? Mhm. Dia inona ary nino Francis? Voatabovy. Voatabovy. Ya faly miarahaba antsika rehetra tompoko, izao za vao tonga. Ny ny CSB un an dia any ambanivohitra lavitra. Fanazavana omen-dRazossy ato, izay namantsika miasa ao anivon'ireny sehasehatra ireny ihany izy indraindray. Any ambanivohitra lavitra ny CSB un ary Paramed no miasa ao aminy. Misy Ary fanontaniana kely fokontany hoe- iray na fokontany roa no sahaniny fa tsy misahana fokontany be dia be izy. Izay ny CSB un. Tsy misy dokotera ao. Ny CSB deux indray kosa dia misy dokotera ao fa aty anivon'ny commune fa tsy ao anivon'ny fokontany. Any amin'ny commune zany ny CSB deux no mitoetra, raha ny tokony ho izy zany tokony misy CSB deux iray isaky ny commune fa misy commune tsy manana moa zany mazava ho azy a, raha tokony hisy dokotera anankiray ao de indraindray tsisy dokotera koa ary ny CSB deux sasany fa tokony misy dokotera ao ary misy paramed miara-miasa amin'ilay dokotera ao ein. Zay aloha hoe ankehitriny dia ireto no mitoetra ny CSB un sy ny CSB deux. Dia arakaraky ny Misy faritra sy ny fanontaniana kely toerana misy Francis azy. hoe avy aty amiko hoe i Dezy a dia miasa amin'inona? Dezy mpanao hatsikana. Dezy miasa amin'ny niasa niasa tamin'ny US Niasa tamin'ny USAID ary niasa teto Madagasikara izy dia avy eo tany amin'ny Repoblika Demokratikan'i Congo. Fa efa niasa Dia teto indray izy izao. dia lasa niasa teto indray izy a dia mino aho fa amin'ireny toeram-piasana ireny ihany izy a. I Dezy chloroquine moa no fahafantarantsika azy e. Dezy chloroquine. Hira izy a dia nanao hatsikana izy. Hira hatsikana i Zily sy Mena e. Zay mahatadidy an'i Zily sy Mena. Dia misy Fa- namana anankiray a, zokibe anankiray atao hoe Radeni. Ah. Radeni indray teo amin'ny 67 teo, dokotera ihany daholo ireo. Rajao. Re. Iarijao. Iarijao azafady. Ay, Arijao. Mankaiza zao Iarijao zany? Iarijao dia lavalava zay ny lalana nandehanany a. Iarijao dia chef de région an'Analamanga tamin'ny fotoan'androny. Dia avy eo izy lasa attaché tany amin'ny ambassade-tsika tany Afrika Atsimo. Dia avy eo izy tany États-Unis. Hita ka. Dia avy eo izy teny teny Ampefiloha teny dia matetitetika eto izy. Dia amin'izao fotoana izao a dia ambara amintsika amin'ny fomba ofisialy fa ao Mayotte izy. Mandeha mihainohaino dia indraindray izy eto Madagasikara eto indraindray izy any Mayotte any. Coucou Rajao. Matetitetika Hiarijao ka. Hiarijao. Noël Raharijaona. Noël Raharijaona. Ah, maromaro ihany ny vaovao momba ny Noël Raharijaona. Izaho moa izany matoa toy izao aho dia noho i Noël Raharijaona. Averimberiko foana izay zavatra izay. Tsy nisy Francis Turbo raha tsy nisy Noël Raharijaona. Ie. Ao. Fidirana voalohany, fidirana voalohany amin'ny antsasak'adiny farany. Fanontaniana fa le fiovana tokoa tamin'le omaly aho nanontany momba ny aretina sy Madagasikara sy ny fepetra nisy le tapa-bolana sy herinandro ohatran'ny nifanindry iny hoa dia tsy nisy ny tena fanazavana hentitra momba ny fitohizana ka tohizana tapa-bolana taorianan'le faharoa amin'le herinandro faharoa amin'le tapa-bolana voalohany ve le izy sa le herinandro voalohany amin'le tapa-bolana faharoa amin'le mikisaka roa herinandro amin'le Ny kosa aloha fanadalana lohan'olona mihitsy. Dia fa dia ny momba ny faritra hafa satria rehefa nandeha ny antontan'isa dia efa misy faritra samihafa voatonona amin'izay dia rehefa voatonona amin'izay ilay faritra samihafa efa mankaiza sy mankaiza izany izao no mivezivezy sy ny fomba hitsaboana sy ny CCO izany izany ilay CCO teo hatramin'ny mety ihany anie rehefa natao hatrany am-boalohany satria ilay CSB teo izao an dia fahasalamam-bahoaka fototra, FBF, mba karazana ankevohana ihany raha ohatra ka ery amin'ilay tavan'ilay trano no tonga dia misy hoe fahasalamam-bahoaka fototra voalohany, fahasalamam-bahoaka fototra faharoa. Izany izany tsy mila akademia, fahalalako azy aloha fa mba hevitra manidina moa, tsy mila dinik'asa be amin'ny ministera sy ny fiteny malagasy sy ny sisa e, fa fahasalamam-bahoaka fototra ny ao. Izany hoe izy io Tokony ho rehefa centre ohatra le izy a, marary. tokony ho foibe, tokony toby le izy Ragôdy a, toby, tobim-pahasalamana. Tsy, tsy, za- zay, zay le tiako hazavaina amin'ilay toby sy faritra sy trano sy ny sisa e. Fa hoe ny fahasalamam-bahoaka fototra, mazava angamba raha misy tava-trano misy soratra hoe fahasalamam-bahoaka fototra. An? Fa hoe ao le izy. Fa ein, fa na foibe na trano na lavaka na inona le izy aloha tsy dia olana loatra fa mba hoe hevitra iny ka alefa aloha e. Satria mbola CSB deux. Dia izy ireo mandefa mankany ny CSB un mandefa any amin'ny CSB deux. Dia ny CSB deux mandefa amin'ny hopitaly ambonimbony kokoa. Io dia misy itovizany amin'ny resaka hoe fanelanelanana ara-piarahamonina izay tokony misy any amin'ny fokontany. Rehefa mankany amin'ny faritra dia manahirana mihitsy satria tia mitory. Ahoana? Tia mitory ny gasy. Tia mitory. Eo amin'ny fahasalamana indray anefa, Ny gasy, miainga any amin'ny tambavy izy aloha, miainga any amin'ny any an-trano izy aloha, dia raha misy SB un eo dia misy SB deux eo, dia avy eo misy CHU, dia avy eo misy polyclinique, dia misy poly, dia misy centre médical, misy izany hoe ireny avo lenta, andoavam-bola, sy ny sisa. Eo amin'izay lafiny izay izany an, mila fanampim-panazavana foana satria le paramed na le sage femme na le dokotera asa masina le rehetra, eto moa hamarinina fa ny fitsaboana sy ny fikarakarana ny marary dia tsy matematika, tsy matematika fa zavakanto, art, artiste ny dokotera raha ohatra ka ampitahaina Satria eo am-panatrehana ny marary anankiray dia tsy matematika mihitsy hoe trois plus un égale quatre zao ny aretinao fa mijery, mihaino, mamofona, mitsapa, manontany dia zavajavatra ohatran'izay ny any amin'ireny CSB un, CSB deux sy dia nefa tokony misy fanafody taloha manko izany dispensaire ilay izy ohatran'ny any Ambohimasina Ambatondrazaka misy hopitaly dia misy dispensaire samy eo amin'ny toerana anankiray dia misy an'ilay fanambarana an'ilay fanafody kely amin'ny vovoka amin'ny cornet sy ny sisa tsy izany intsony amin'izao fa hoe ordonnance Dia ohatrohatry ny ahoana ny fanafody tonga dia hitan'ny olona eo amin'ny hopitaly amin'ireny toerana ireny, dia ohatry ny ahoana ny fanafody tokony handehanana mankany amin'ny farmasia sy ny sisa. Fanazavana fanampiny etsetra. I Goty avy aty amin'ny dispensaire CSB 15. Ny lohahevitra anankiray tokony nitarina moa izany, tsy hoe nitarina e, tokony resahana ihany koa tamin'ity andro ity dia resaka momba ny voankazo. satria noresahantsika angamba Voankazo ny alina dimy efa folo andaharana minitra teto eo taloha moa izy. Ah, ny voankazo a dia amporisihan'ireo manam-pahaizana rehetra sy ny olona mpahay sakafo hoe mihinàna sakafo mi- vita amin'ny voankazo sy vita amin'ny legioma. Farafahakeliny voankazo na legioma dimy isan'andro no hohaninao. Zay le izy a! Farafahakeliny mba mihinàna voankazo sy legioma karazany dimy isan'andro ianao. Fa tsy hoe hihinana akondro efatra ianao de tapaka mananasy anankiray de dimy zay fa mba akondro de misy haricot vert ny laokanao de mba misy tongolo de misy voatabia fa ty firy zay? Efatra zay ein de mba hohaninao ihany koa ohatra ny hoe misy dessert anao papay. Fa am'zao ny zavatra tiako tenena dia ity, ratsy ny akondro. Tena ny akondro rehetra zay jerena, tamin'ity herinandro ity izy mba nisy netinety kely, fa ny akondro rehetra zay jerena na aiza na aiza na akondro inona na akondro inona eto Antananarivo. Nareo ve mpividy akondro? Tsy mpividy akondro nareo matoa tsy taitra amin'ilay izy. Fa izahay dia mividy akondro farafahakeliny roa kilao isan'andro. Fa dia ratsy ny akondro amin'izao eny amin'ny mpivarotra rehetra eny amin'izao ririnina izao. Madinika ilay izy, ilay izy koa angamba maika loatra koa ry zareo mioty azy avy any anaty ala any. Fa raha ny tokony izy ange raha vaventy io akondro io ka tsisy rirany, tsisy rirany ny akondro fividy a. Fa raha vao misimisy rirany ilay izy a, tsy milay izay. Hein? Hodiny fotsiny izy Hodiny fotsiny. Fa raha mbola maitsomaitso izy tsy maninona mihitsy raha efa ohatrany efa maty iny rirany iny satria azo tahirizina ao an-trano ilay izy. Zahay moa zany dia mividy hanina tamin'izy maitso ary dia vidiana dia apetrapetraka kely eo atao any anaty vary fotsim-bary ohatra na fonosina gazety na atao anaty sachet dia masaka roa andro na iray andro akory aza aorianan'izay dia masaka. Betsaka ny voankazo mbola tena azo lazaina hoe azo vidiana eny an-tsena eny. Nefa izao ny olana, lafo ny vidina voankazo. Ny voasary izay misy karazany maromaro amin'izao fotoana izao, misy ilay antsoin'ny olona hoe grefy, grefy. Ny grefy tompoko dia tsy izy natao grefy akory no mampivoaka ny couleur-ny ohatran'iny, iny orange iny, mba manao fandaharana ny orange, fa iny mihitsy no efa endriny avy any. Natao mitaingina grefy tamin'ilay voasary zanatany. Tsy mety izy raha tonga dia atsatoka ilay zanany avy any fa mivoaka zavatra hafa. Fa mivoaka mivoaka amin'ilay Ilay voasary mavomavo orange be any Fianarantsoa dia tsy azo voasana amin'ny tanana ilay ohatr'izao ireny fa ohatran'ny manify kely. Le orange indray izy raha vao zay. Orange izy. Voa- ny voasary Ah, orange ah, dia orange. jaune. Fa ny Orange voasary tsisy mandarine. voany. Ah? Ny tsisy voany iny. Tsisy voany le Washington. Ah, eh. Fa Tsisy tena voany tsy izy. tsy voavoatra Ahoana izy zany? zany. Ino no tiako hanontaniana Francis? Ny voasary, eh? Ahoana ny fambolena ny eo le Washington reny? Dia ambolena amin'ny alalan'ny tahony Tena ka. tsisy voany. Ah, ambolena amin'ny Tsisy- alalan'ny tsisy Ah, voany izy. matetika ny Makina ve? ny voasary na ny voankazo tokony hisy voany rehefa tsisy voany aza dia mirisika loatra fa matetika ireny OGM na Hazavao ire ny OGM. ny OGM dia ny organisme Namboarina. génétiquement modifié Mm. zany hoe novaina zany namboamboarin-dreo tany amin'ny laboratoire tany le izy a dia iny no maniry eo ka indray mandeha zay dia nividy katsaka voanina katsaka io a voanina katsaka tamina grande surface io a nambolena le izy a dia tena naniry tsara mihitsy a fa rehefa namokatra le izy mba nita- na- nitahirizana voany anaky dimy anaky dimy enina teo eo ambolena Nambolena, mm. tsy nety naniry intsony satria efa namboarin-jareo ho izany io zavatra io ka raha mahita hoe voasary nareo ka tsisy pépin tsisy voany ao anatiny io Tsisy pépin mitandrema mihitsy izy na kely ary. mitandrema fa tsy de tsara ireny zavatra ireny fa ny Mety voasary raha chimique be tokony ho izy ve e Eh, nareo ve fa nihinana an'ilay Ny- voasary atao hoe ny limonady Washington. Efa nihinana voasary limonady. Voasary limonady le Eh, ary boribory be le ampitandrefana. any. Ampitandrefana Ah. mihitsy anazy, any Ambato, raha vao mankany Ambatondrazaka mankany aty ampitandrefana. Amin'iny Antanambe, tsy tonga any Antanambe, aty Ambahiboho. Amin'iny Ambahiboho iny, aty Faravola ety. Andilanatoby misy masera mamboly mihitsy ny ao Andilanatoby ao. Fa mividiana, fa amidin-jareo le izy, mora le izy, voasary limonady no anarany. Efa voasary efa hohanina mihitsy zany io. Hohaninao le izy io fa mamy zany, fa tsisy tsirona voasary na iray aza. Ohatran'ny rano amin'ny jirama nasiana siramamy le izy de hohaninao. Mamy zany e! Fa tsisy. Sao dia ataon'ny olona aty Antananarivo ireo voasary siramamy io? Tsy fantako. Za mbola tsy nividy an'izao voasary siramamy izao fa ny voasary limonady dia tsisy Ary tsirona ilay voasary voasary. lalao. Ary rehefa tena rehefa tena nijery taty aoriana hoe aiza zao mba misy an'ilay voasary limonady ve aty an-tanàna? Tsy nahita mihitsy aho. Fa any amin'iny faritra iny dia tena feno azy mihitsy Ampitandrefana. any. Any Ambatondrazaka. Sao dia voasary Satria lalao zany? ireo voasary limonady ireny no alefa-jareo any a- Matsaboka ny anaran'izy ireny any avaratra any. Voasary matsaboka. Ohatra misy mamy, mamy le izy ka. Fa tsisy tsirona voasary mihitsy. Raha hanao jus zany ianao an. Dia izay no tsara. Dia aza miteny aza miteny amin'ilay olona ianao hoe jus de voasary ity fa asaivo misotro an'ilay izy hoy izy hoe rano siramamy fotsiny amin'izao ity. Tsisy fofona voasary ilay izy nandray any. Tsisy Na ny tsirona hodiny voasary. arany. Tsisy acidité ilay izy na ny kely aza. Ny hodiny misy hodiny. Ary izy voasary e? Tsy- Voasary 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 mihitsy ilay izy e. Ay. Ohatran'ny inona moa zany karaha ilay karazana voasary eto? Orange, orange Voasary ilay izy ka. orange mihitsy Orange mihitsy ilay izy. Dia Ny fa izy orange fotsiny no rehefa hafa masaka no dia jaune. Fa ny mandarine rehefa masaka dia orange. Ao, azonao zany? Azonao zany? Hein, le eto amintsika ireny, le eto ireo izy io, ny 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 orange a, rehefa masaka izy a dia jaune jaune tsara mihitsy, vognivogny. Vogny ny lokony. Fa ny mandarine rehefa masaka dia orange ny lokony. Ah, l'orange orange. Noho izany, misy amidy eto amintsika fa lafo tompoko ny voasary mandarine amin'izao. Le mandarine japonais io. Le ngeda be le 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 ngeda be, le Ambohijanaka filazana, Ma- Ambohijafy, mamitaka, eh, Ambohijafy mamitaka, azafady. eh. Ambohijafy ny filazan'ny olona azy, eny Ambohijafy no tena mpamboly azy. Io ah, man- tsy maniry raha tsy amin'ny alalan'ny grefy. Zay mahatonga ny olona miantso azy hoe voasary grefy. Fa rehefa voasinao izy dia vita voafy amin'ny tanana, mora voasina kely mihitsy. Fa ny androatokony rivotra fotsiny ao anatin'io. Rehefa sokafanao izy, ah, kirika kely ohatran'iny. Le fa ny hasina, fonony le hasina ao anatin'ilay izy. Eh, Kirika ny kely fonony fotsiny. fotsiny. Io mbola misy mangataka ihany hoe mba omeo kely amin'iny. Le izy Io tompoko a, dia aza angatahana mihitsy io fa tsy mila. Aloha tsy fangatakataka ny voasary. Fa io lafo. Lafo Fa io izy lafo. ka. 4000 ny iray kilao amin'izao Iray raha kilao, mahita ah. ianao. Ary rehefa tena mividy ety an-dalana eto ianao a, anaky efatra ny iray kilao. Mba mametsy kosa ianao rangahy ty, ah io mihitsy ny lanjany io, za moa tsy mahay mijery an'ireny kilanjalanja Aza hoentina mividy etsy amin'iny aloha ianao, avy aloha Anaky mila efatra ny fatiny iray kilao. ihany. Rehefa tena izy a, anaky enina, fito, valo tokony iray kilao amin'ilay izy. Boribory le Ireny tsy azo atokisana Tena marina mafy tsisy atokisana mihitsy ireny. Mangala-danja daholo izy rehetra rehetra. Tezitra be le bandy rehefa namoahana balance. Avoaka aloha ny balance-nao, tsy ekeny. Tsy ekeny ny balance-nao. Alatsao, alatsao izy io balance-nao io fa tsy izy io. Fa ny izy a eo amin'ny enina fito Enina, fito eo Na arakaraka valo, ny valo arakaraka ny hangezany. arakaraka ny hangezany a no iray kilao. Tokony. De raha ohatra zany ianao mba te ahazo an'io lanja io tena izy io de aleo foana mampiasa an'ilay misy mizana de aza miala amin'ilay mpivarotra anankiray mihitsy ianao Le anina fa mantsy ny ampiana. ny mandarine na ny godabiara somary ohatran'ny poakaty zay izy. Rivotra ny ao anatiny ao. De, donc raha vao Rivotra! mijery maso ianao a, de hoy izy hoe anaky efatra ngeza be tiako. Ito iray kilao diso Fa zany. ny ny lora- ny voasary Diso. loranjy indray a mavesa-danja Ya, izy. mavesatra Fa izy. izy indray mafonja dia mafonja. Fa ny isany na dimy aman'enina eo aza ny iray kilao a mbola tsy dia mampaninona loatra. indray a, Misy koa ny faikany no voankazo betsaka. anankiray koa amin'izao fotoana izao ny papay a. Misy ny voasary Le be rivotra lazaina nge laniko hatramin'le zavatra reny e. Le filet kely fotsiny Le fibre, le fibre. Hoaniko daholo ireny. Ireny hohanina ireny ka. Hoaniko Fa ny daholo. voaniny. Hatramin'ny hodiny aza sako tsara hohaniko any. Ohatra ny voasary gasy zao. Ny voasary gasy zao tena reveko mihinana azy le le hodiny iny mihitsy. Matsiro be le hodiny rehefa mihinana azy ianao. Sy voangy zany zakainao zany e. Ah, Voangy reo Voangy reo zany. gasy. Voangy reo zany. Fesinaoka sisy an'izany. Aza mizakazaka fahatany. Voasary ny bezaha zany no tena voasary malaza mihitsy koa. a. Eh. Voasary ny bezaha. Za antanina. Francis a. Voasary Voasary orange bezaha. ihany Lasa zany aloha. voasary ny Lasa bezaha aloha, lasa zany aloha, ka. lasa aloha. Orange Tonga zany. soa eto amin'ny vaovao isika izao. Miarahaba anao. Miarahaba antsika rehetra ary fantena Fa angaha voalohany raha Francis miresaka Turbo. voasarin'ny bezaha ianareo Francis Turbo a. de resaho koa ny mangan'ny bezaha. Fa Francis anisa- Turbo a. i bezaha zany no mpamokatra indrindra ho an'ny Toliara e. No anisan'ny Ianao azo lazaina fantany hoe le mpanao gazety- sompitry sompitry Toliara Francis zany Turbo a. bezaha na amin'ny Lasa lafiny ina aloha. na amin'ny lafiny ina. Anaso aloha Francis Turbo. Fantena Voalohany voalohany a. fandaharana ity mpamoka-bary be koa ve bezaha mpamokatra legioma koa bezaha. Akay momba zay bezaha Aiza zay moa le mihitsy. bezaha io tompoko? Aiza moa zany le bezaha tompoko azafady. 50 kilometatra eo ho eo, 150 kilometatra eo ho eo avy eo a Toliara mandeha somary mianavaratra atsinanana. Makeo Andranovory, ho an'izay mahita an'Andranovory, dia mandeha amin'ny lalana mankany Betioky iny, dia tonga ao alohaloha ao misy croisement hoe vato latsaky, dia mivily miankavia any ianao, dia any Bezaha any. Satria nisy bandy dahalo teo zany, ny hoe niezaky nilomano fa nisy rano teo. Dia Any any nisy rano any dia Bezaha nilomano. any, akaikin'ny Latsaka vato Tongobory. alatsaky lery. Zay no tonga Akaikin'ny ilay Tongo, akaikin'ny Tongobory io any Tongobory i Rasoakininika no milevina. Ny any Bezaha dia misy rano mafana ary ny olona any mandro rano mafana gratuitement. Any Oh, aiza ho aiza Rengilo, io le rano mafana io? Rengilo no anaran'ilay rano mafana ao, azo androan'ny besinimaro. Ary taorian'ny fotoana nialanay tany dia nanangana piscine ho an'ny daholobe ny fitondram-panjakana ary amin'izao fotoana Piscine izao rano mafana zany? piscine rano mafana eo ambonin'ny Rengilo. Natao ao ilay piscine amin'izao fotoana izao. Mampalahelo. Zahay niala tany, vita ilay piscine, zahay andeha ho any izao, tsisy ao, tsy ao intsony ilay piscine. Potika ilay piscine, tsisy ilana azy intsony ilay piscine amin'izao fotoana izao. Tamin'ny andron'ny président Rajaonarimampianina nanamboatra azy? Tamin'izay niala tany hoako. Tamin'ny andro de Ay, soixante ve efa 72 ela. zay niala 72 zay niala tany 72 72 zay niala tany. Ah, eh, eh, natao am'zany, eh, nanamboatra am'zay nanomboka tao amin'ny andron-dRatsiraka tamin'ny 75 teo no namboarina le piscine. Tao io piscine io, ah, potika le piscine am'zao hono, ah, hozy ireo olona avy any amin'ny toerana io. Misy izany a, misy aza atao hoe- manamboatra piscine ao mihitsy aloha. Misy, misy devoly manga, anisa devoly manga anisan'ny tena rano mahamay mihitsy io. Devoly manga? Eh, itondrana itondrana Ny antony ohatry hoe mahapotika itondrana le akoho. piscine manko de izao. Le rano a mahamay. Le fitaovana, le zavatra ampiasain-dry zareo amin'le piscine tsy mahazaka an'le rano mafana Tamin'izay io misy ciment tuyau ampiasaina. ngeda be ohatran'iny, mandeha amin'ny télé moa izy ity. Tuyau ngeda be ohatran'iny ao a bazary. Ohatran'iny ny ngezany. Rano mafana gratuitement no mivoaka eo. Mahazo maka rano daholo ny olona. Tsisy olona mividy rano zany tao Bezaha tamin'ny fotoan'andronay a. Ary io dia ranon'ny Jirama, rano commune e. Mandeha migodana fotsiny ao. Ary ny rano rehetra mandeha any tokantrano any dia rano mafana daholo. Zany hoe ny Tena hitadiavana rano tana- mangatsiaka indray no raharaha. Tanàna mahafinaritra mihitsy zao Bezaha zao. Tena mahafinaritra any Bezaha ary efa ela i Bezaha no nangataka. Nafindra e, satria tsy nanao an'ilay politika an'ilay fitondram-panjakana dia izany hono hozy ireo ray aman-dreny izay teo taloha. Ay, Ty ny vetivety vetivety fotsiny ary e. ny manga Zao no misy isan-karazany misy ao. le pH le niresahako teo a. De rehefa PH ny Jirama. Le pH, pH. Raha ohatra izy zany hozy izy ity namana ity a, ka aotra hatramin'ny fahafito de io no atao hoe pH acide. Acide izy raha vao latsaky ny sept e. De Mihoatra ny sept fito izy a, no mankany basique. amin'ny 14 sy mihoatra any a, de basique. Fa ny eo anelanelany a dia ny Io mpiasa ny savonnerie tropicale. 6, 7, 8, 9 eo eo a no antsoina hoe pH neutre. Zay zany ny Nianarantsika rehetra zany tany anatin'ny tamin'ny troisième raha tsy diso aho a. Sa nanomboka quatrième koa nianatra an'izany? Zany fa ela be zany. Eny e, ka tany ho any le izy. De ireo voankazo ireo zany a mbola misy daholo eny an-tsena amin'izao fotoana izao a, ny papay, ny fraise, Ary inona ny vokatra ny besely? Ah, mitovy daholo ireo ka, mifanakaiky ireo toerana ireo, mitovy daholo ireo. Ny misy eto an-tsena eto Antananarivo, teneniko io aloha zany, ankoatra ny voasary izay lafo be ny vidiny amin'izao fotoana izao, ny fraise, ny papay, ny mananasy izay tsy azonay hohanina ihany koa fa noho ny antony ara-pahasalamana, ny Raha vao allergique dia tsy mihinana an'ireny. Ao aminay tsy mahazaka an'ireny e, dia tsy mihinana izay izao. Fa ankoatran'izany rehetrarehetra izany, afaka manamboatra salade de fruits ihany koa izay afaka manamboatra. Misy ny zavoka, ny zavoka zay anisan'ny matavy tsara mihitsy, misy karazany be dia be, ny zavoka malaza be eto Antananarivo dia ny zavokan'Analavory, Ampefy. Fa ny zavoka hitako tsara indrindra amin'izay nohaniko rehetrarehetra teto Madagasikara teto dia ny zavokan'i Anivorano. Anivorano, aiza ity? Anivorano, Anivorano Diego. Tamatave. Anivorano Diego. Avaratra. Anivorano. Ao misy zavoka hohanina amin'izao tsy asiana siramamy fa milay zany zavoka zany. Tena Tsy azo atao eny vakina Rabofy fotsiny zany. zao. Ha? Mampalahelo. Vakina Tsy azo atao fotsiny. eny Rabofy zany. Tonga Asiana de siramamy? tsy a- tsy Tsy asi- tsy mila. mila asiana Afaka tsy siramamy. asiana. Hay ve le eo Andranovory le le Cosma. saonjo ngodala be sy le mangahazo ngodala be avy any Bezaha e. Saika avy any avy any daholo satria Bezaha ho ao anatina deboka Le anankiray zay. ohatran'ny fihainao Raha maheno isika ny hoe Manga Taheza, le ramose. lemaky Taheza, Manga le endasina. renirano mandalo ny Mandalo eo Taheza, amin'ny tanànany io. Taheza io no mandalo ao Bezaha. Tsy rarako. Ny Ndra- Taheza sy Fiherena no rano mamaritra mamelona an'i Toliara. Fiherena. Zay ve Fiherena. tsy nahafaka Ay. tsy nazahoako 20 sur 20. Ny Kofifi a. Diso kely tamin'ny Ny Fiherena. coopérative fitateran'ny Fiherena. Zay ny fanalavana ny Kofifi. Fiherena. Coopérative fitateran'ny Fiherena. Ka ny Fiherena sady hoe fiverenana ny dikany. Ny sady Fiherenana ihany koa anaran'ilay renirano izay mamelona Ny an'io anahy tanàna. Mandrarena nataoko tao fa ilay izy Fiherena le. Fiherena, Mandrare zany mbola any amin'ny dezaka be mihitsy Ka any zany mba Ambovombe any. haiko mba tadidiko amin'le ohatran'ny hoe CP mirandra zany. anie. Tamin'ny CP zany. Eh, mamoka bary be mihitsy ary any Bezaha Bezaha. no misy ny lycée agricole tamin'ny fotoan'androny. Any Bezaha no misy service civique tamin'ny fotoan'androny, ho an'ny miaramila io a. Zany moa zany fa Mpamoka tsisy bary. intsony amin'izao fotoana izao araka ny voaresatsika teto foana e. Tsisy intsony fa lasa collège agricole ilay izy a, dia tsy fantako intsony izay niafarany izao aloha. Ary ny service civique Ny amin'ny service civique satroka misy maitso ve mbola misy. mamboly ry zareo? Mbola mikarakara fambolena ihany. Tsy fantako ny any Bezaha a, Ny eto fa ka. ny andraikiny aty aloha génie civil aloha mbola manao aloha ry zareo ka ny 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 tena izy. Fa amin'izao anie ohatran'ny resaka lokona satroka sisa ny maitso sy ny mena e. Fa samy manao ny asa ataony rehetrarehetra daholo na ny miaramila misatro maitso na ny miaramila misatro mena, samy manao ny ataony ny andany any ny ataon'ny ankilany sady mitana basy mitana angady eo daholo izy rehetra. Fa ny olana niseho tany Bezaha zany zao tao anatin'ny fotoana maro amam-polo taonany maromaro dia ny mitovy amin'ny olana Ambatondrazaka. Ambatondrazaka any Toliara mihitsy zany Bezaha e. Tototra ny tambajotran-drano. tototry ny antsanga de mila hanamboarana mitovy amin'ny mora Marovoay Marovoay amin'ny- mitovy amin'ny Marovoay ihany koa Majunga. satria de tsy maintsy hadina indray mandeha ireny lakandrano ireny satria ny canal eran'ny tanàna iray manontolo mila hadina indray mandeha fa tsy vita eo fangadinana io fotsiny fa mila arovana koa ilay fihotsahan'ny nofon-tany fikaovana Avy any nofon-tany amin'ny le érosion tendrombohitra. ary zany e, zavatra ngeza be Ngeza a, ka, no tena lehibe. mila atao zany bassin versant re ino moa bassin versant zany amin'ny teny malagasy lemaka Tany taloha na tany- saha sahan-drano saha ah, misy anarany amin'ny teny malagasy ny bassin versant Anino lahy ty e? Madame Vony ô ah, ah, mirary fahasalamana ho antsika rehetra rehetra aza misy marary salama Aza misy faty. aza misy maty Aza veloma misy- ahoana moa filaza? Aza misy maty. aza misy maty veloma Inona moa no tsy efa entin'ny.